Aminao zahay Kristy. Vahao re ny olana, esory ireo fatorana izay mbola manefitra anay hiray aminao. Anao anie ity Madagasikara ity, Jesosy ô, miangavy anao re zahay, vonjeo re ry Ray. Misedra olana ity nosy malalana ity, mangataka aminao zahay Kristy. Vahao re ny olana, esory ireo fatorana izay mbola manefitra anay hiray aminao. Anao anie ity Madagasikara ity, Jesosy ô, miangavy anao re zahay, vonjeo re ry Ray. Ampio zahay. Vonjeo re ry Ray. Miaina ao anatin'ny sarotra sy ny fijaliana, sy ireo efa reraky ny ady sy fahoriana izahay. Manjaka Tompo ny asan'i Satana sy ny haratsiana. Oh, mifona re, mamela ity nosinay. Misedra olana ity nosy malalana ity, mangataka aminao zahay Kristy. Vahao re ny olana, esory ireo fatorana izay mbola manefitra anay hiray aminao. Anao anie ity Madagasikara ity, Jesosy ô, miangavy anao re zahay, vonjeo re ry Ray. Ampio zahay. Firenena mpanota, olona mavesa-dreloka, taranaka mpanao ratsy, zanaka mpanao meloka, nafoy an'Andriamanitra ny zanak'olombelona, tsy mahagaga raha maro ireo maty fahavelona, tsy misy tsy marary fa feno aretina avokoa, hatrany am-paladia ka hatrany an-tampon-doha, ny tokantrano maro eny fiarahamonina, marary avokoa, mila fanasitranana, izao tontolo izao marary avokoa, saina vatana fanahy, indrindra ny fo ô, avia Jesosy malala ô, fainganana sitrana, fa tsy ahitana fanafody e, ty areti-mandringana, aretina mikiky, tsy ahitana fanafana, tsy mampandamaka fandrinana, mandreraka ny vatanao, fa ny fo fanahy sy saina no mahita faisana, avia Jesosy malalako zany ô, fainganana sitrana. Aretina mikiky ny fitiavana. Aleloia, miarahaba antsika rehetra hatrany am-paran'ny tany. Tonga any amin'ny tapany faharoantsika ny amin'ny vavaka fibebahana ho an'i Madagasikara. Alohan'izany rehetra izany dia hangataka foana antsika ny Fanahy Masina hitarika antsika eto. Satria ny Fanahy Masina no namantsika akaiky. Ny Fanahy Masina no hitarika antsika amin'ny vavaka rehetra izay ataontsika eto. Ny Fanahy Masina ihany koa no hitarika antsika, hanokatra ny masom-panahintsika. Izy no antsointsika, ilay namana akaiky antsika indrindra ny Fanahy Masina. Izy ilay namantsika akaiky indrindra. Ka mila antsika izany miantso Azy aloha, mila antsika izany miantso Azy hanatrika ny fotoana rehetra izay ataontsika eto. Aleloia. Ary handrakotra an'izao fotoana izao. Aleloia. Fanahy Masinao midina manatreha anay Ianao. Fanahy Masinao midina hitarika an'izao fotoana izao. Fanahy Masinao avia mameno anay. Fanahy Masinao fenoy Ianao izay. Fanahy Masinao tsy manana afa-tsy Ianao izay. Fanahy Masinao Ianao le namanay akaiky. Fanahy Masinao Ianao le mampahery anay. Fanahy Masinao midina mino anay. Fanahy Masinao midina hanatrika an'izao fotoana izao. Aoka Ianao ny hitarika anay eto Fanahy Masinao. Aoka Ianao ny hitarika anay eto Fanahy Masinao. Aoka Ianao mino anay eto Fanahy Masinao. Ka izay rehetra tsy avy aminao foano. Izay rehetra tsy avy aminao foano. Izay rehetra tsy nambolenao foano. Fanahy Masinao midina. Fanahy Masinao mamenoa anay. Fenoy Anao izao fotoana izao. Fenoy Anao izao fotoana izao Fanahy Masinao. Mangetaheta Anao izay. Aoka ny fanatrehanao ny anatrika eto Fanahy Masinao. Ka izay rehetra tsy avy aminao foano. Izay rehetra tsy avy aminao foano Fanahy Masinao. Avia Fanahy Masinao. Mitoera aty anatinay. Manatreha izao fotoana izao Fanahy Masinao. Manatreha izao fotoana izao Fanahy Masinao. Ho voninahitry ny anaranao rery ihany. Ho voninahitry ny anaranao rery ihany. Mila Anao izay Fanahy Masinao. Mila Anao izay Fanahy Masinao. Mamenoa anay eto Ianao Fanahy Masinao. Mamenoa anay eto Ianao Fanahy Masinao. Mitariha anay Ianao Fanahy Masinao. Mila Anao izay, Ianao ilay namanay akaiky. Ianao ilay mampahery anay, Ianao ilay mampijoro anay Fanahy Masinao. Midina Fanahy Masinao. Midina Fanahy Masinao. Midina meno anay. Midina anatrika anay Fanahy Masinao. Mangetaheta Anao izay Fanahy Masinao. Mangetaheta Anao. Mangetaheta Anao. Ny amin'ny fotoana rehetra izay taona eto dia mila Anao izay Fanahy Masinao. Aoka tsy izay no hita fa Ianao. Ianao ilay mpitari-dalana. Ianao ilay mpanitsy lalana. Ianao ilay Fanahy fahamarinana sy fahamasinana. Ianao nena masina izao fotoana izao. Ianao nena masina izao fotoana izao Fanahy Masinao. Koa midina Fanahy Masinao. Midina Fanahy Masinao. Aoka ny voninahitrao no hiseho eto. Ny voninahitrao no hiseho eto. Ny voninahitrao no hiseho eto. Ny herinao no hiseho eto. Midina Fanahy Masinao. Aoka ny afonao ny redareda eto. Aoka ny afonao Fanahy Masina ameno ny toerana misy anay. Ameno ny toerana misy anay Fanahy Masina. Avia mameno anay Dado. Avia mameno anay Fanahy Masina. Fenoy Anao izay. Fenoy Anao izay. Fenoy Anao izay. Fenoy Anao izay. Velombelomy izay. Velombelomy izay. Velombelomy izay. Velombelomy izay Fanahy Masina. Aoka Ianao melombelona anay. Aoka Ianao melombelona anay Fanahy Masina. Foano izay rehetra tsy avy Aminao. Foano izay rehetra tsy avy Aminao. Foano izay rehetra tsy nambolenao. Midina amin'ny Fanahy Masina. Midina anatrika anay. Midina anatrika anay. Midina Fanahy Masina. Alléluia. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra fa manatrika anay Ianao. Misaotra Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Mangetaheta Anao izay. Mangetaheta Anao izay. Mangetaheta Anao izay. Raha tsy eo Ianao dia tsy mahay manao na inona na inona izay. Raha tsy eo Ianao dia tsy mahay manao na inona na inona izay. Koa midina amin'ny Fanahy Masina. Midina amin'ny Fanahy Masina. Midina amin'ny Fanahy Masina. Midina amin'ny Fanahy Masina. Avia manatreha anay. Manatreha anay eto Ianao. Mitariha anay eto Ianao. Mamenoa anay eto Ianao Fanahy Masina. Haleloia. Tsy avelanay Ianao raha tsy mameno anay Fanahy Masina. Tsy avelanay raha tsy mameno anay eto Ianao Fanahy Masina. Ny herinao nameno anay eto Fanahy Masina. Ilay Fanahy ny Ray, ilay Fanahy ny Ray, ilay Fanahy ny Ray Ianao. Ilay Fanahy mahery Ianao fa tsy Fanahy osa. Tsy Fanahy osa no nomenao anay fa Fanahy mahery. Koa midina Fanahy Masina. Midina meno anay. Midina anatrika anay. Midina Fanahy Masina. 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 Midina mino anay. Midina mino anay Fanahy Masina. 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 Henoy izay Fanahy Masina. Aoka ianao hihaino izay rehetra ataonay eto Fanahy Masina. Aoka ianao hihaino izay rehetra ataonay eto Fanahy Masina. Manatreha Dada. Manatreha Fanahy Masina. Alléluia. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Je sais, je sais que tu es. Oh, mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Je sais que tu es là. Je sais que tu es là, Saint-Esprit. Je sais que tu es là. Je sais que tu es là, agneau de Dieu. Je sais que tu es là. Oh, je sais que tu es là, ami fidèle. Je sais que tu es là. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Manatreha Fanahy Masina. Manatreha Fanahy Masina. Manatreha Fanahy Masina. L'âme est bénie, car je sais que tu es là. Mon âme veut t'adorer. Mon âme veut t'adorer. Mon âme veut t'adorer. Car je sais que tu es là. Mon âme veut t'adorer. Mon âme veut t'adorer. Mon âme veut t'adorer. Car je sais, tu es là. Mon âme, te bénit. Seigneur Jésus. Oh, Prince de paix. L'âme te bénit, Je sais, car je sais que tu es là. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Ilay Fanahy mahery ianao. Anatrehanay Dada. Anatrehanay. Ameno anay. Ameno anay. Ameno anay. Ameno anay. Ameno anay. Ameno anay ianao Fanahy Masina. Mon âme veut t'adorer, car je sais que tu es là. Haleloia. Amin'izao fotoana izao tsika hiditra amin'ny fiderana an'Andriamanitra, fanandratana an'Andriamanitra. Afaka antsika manandratra ny Tompo a, manome voninahitra Azy a, satria Izy ilay Mpanjaka mahery a, Izy ilay Tompon'izao rehetra izao a, mila asandratra antsika Izy, mila omentsika voninahitra Izy a. Misaora Azy ianao amin'izay rehetra ataony amin'ny fiainanao, ny fitantanany anao, ny fombany anao. Izy ilay eo anoloantsika mandrakariva, Izy ilay mandeha eo anoloantsika, ka mila isaorantsika Azy, mila omentsika voninahitra Izy, isaorantsika Azy amin'izay rehetra ataony amin'ny fiainantsika, na ny tsara na ny ratsy, satria miara-miasa mahasoa ny zavatra rehetra. Asandratra antsika Izy, asandratra antsika Izy. Jesosy, Jesosy Mpanjakan'ny mpanjaka Ianao, Jesosy Tompon'ny tompo Ianao, any amin'ny avo indrindra Ianao, mahay ny zavatra rehetra Ianao, asandratray ny anaranao Jesosy ô, omenay voninahitra Ianao Tompo malala ô, Andriamanitra izao rehetra izao Ianao, Andriamanitra izao rehetra izao Ianao, tsisy tahaka Anao, tsisy azo oharina Aminao, Andriamanitra mahery Ianao, ilay mpiady mahery, Andriamanitra omena voninahitra, Andriamanitra izao rehetra izao, manandratra Anao izay Jesosy ô, manandratra ny anaranao Jesosy ô, manandratra Anao mangetaheta Jesosy ô, mangetaheta Anao izay matotonga eto Jesosy malala ô, ka ny anaranao ny sandratra eto, ny anaranao nomem-boninahitra eto, ny anaranao ilay mahery, ny anaranao ilay mahagaga, ny anaranao no indraindrainay, manandratra Anao izay Dada malala ô, manandratra Anao izay ry Andriamanitra izao rehetra izao. Oh, haleloia. Iza moa no tahaka Anao? Iza moa no toa Anao Jesosy ô? Tsy misy tahaka Anao, tsisy toa Anao Dada ô. Ianao ilay mpiady mahery ny Israely, Ianao ilay mpiady mahery ny Israely. Eo amin'ny seza fiandriananao Ianao, eo amin'ny seza fiandriananao. Eo Ianao no mijery anay, eo Ianao no mahita izao rehetra izao amin'izay mpimaso. Ka sanatria Ianao indraindray Ianao, Andriamanitra mahery, Andriamanitra mahery. Oh, riabaskariababa. Mananatra anao zay mitsaoka anao. Manome voninahitra anao Dado. Manome voninahitra anao zay. Izao rehetra izao mananatra anao. Izao rehetra izao mananatra anao Dada Mararo. Haleloia. Hasandratra ianao. Hasandratra ianao. Ny anjely mihoby anao. Ny anjely mihira manome voninahitra ny anaranao. Ary abaskara bababa. Manandratra anao zay Dado. Manome voninahitra ny anaranao. Manandratra anao ry Andriamanitra Ray Zanaka Fanahy. Haleloia. Misandratra anao. Misandratra anao Dado. Ianao nisandratra manerana izao tontolo izao. Satria ianao kely sisa ny fotoana. Kely sisa ny fotoana. Dia ianao ry hanjaka amin'ity tany ity. Ny fanjakanao Jesosy ô. Ny fanjakanao nanjaka ety ambony tany. Ny herinao, ny lasanao. Horia basikera bababa. Miteny anao dia ary izao rehetra izao. Miteny anao dia izao rehetra izao. Zany herinao sy ny lazanao dado. Zany herinao sy ny lazanao dado marary. Ka manandratra anao zay. Manandratra anao zay. Haleloia. Niteny anao dia ary izao rehetra izao. Niteny anao dia ary izao rehetra izao. Niteny anao dia nisy ny mazava satria anao ilay fahazavana. Niteny anao dia nisy ny habakabaka. Niteny anao dia nisy ny volana ary kintana ny masoandro. Niteny anao dia ary izao rehetra izao. Ilay zava-manan'aina zavaboary. Oh, satria mahery, mahery ianao. Ianao ilay Andriamanitra teny. Ianao ilay Andriamanitra teny. Oh, riabaskara bababa. Niteny anao dia izao rehetra izao. Haleloia. Manandratra anao izay. Manandratra anao izay. Manandratra anao izay, Dado. Zay tsy hain'olombelona atao hainao atao. Zay tsy hainay atao hainao atao. Andriamanitra mahery ianao. Andriamanitra mahery. Andriamanitra lehibe ny izao rehetra izao. Miankohoka eo anatrehanao ny firenena rehetra. Iza no tsy haiko fa lehibe ny Andriamanitro. Iza no tsy haiko fa lehibe ny Rainay. Ianao ilay Rain'ny kamboty. Ianao ilay Rain'ny kamboty. Marabaskera baskera bababa. Yera bose karia baba. Yera bose karia baba. Mitsoka ny anaranao. Mahery anao. Mahery anao Yahweh. Oh Dada malalo. Zay tsy hainao atao dia hainao atao. Satria mampisy ny tsy misy ianao. Mampisy ny tsy misy ianao. Misandratra Dado. Misandratra ny anaranao. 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 Alléluia. Amen, amen, aleloia. Mbola hanandratra an'Andriamanitra irery ihany tsika. Hanandratra azy foana tsika. Amen. Haleloia. Mendrika voninahitra ilay mpanjaka ny mpanjaka. Mendrika voninahitra izy. Misaora azy ianao amin'ny tombon'andro omeny anao. Misaora azy ianao amin'ny fahafahana mbola afahanao mivavaka. Misaora azy ianao mbola omeny fofon'aina. Haleloia. Lehibe. Oh, manandratra anao izay ilay masina. Manandratra anao ilay masina. Manandratra anao ilay mahery. Misaotra Jesosy ô. Misaotra anao izay Tompo. Ny amin'ny fofon'aina omenao anay. Ny amin'ny tanjaka omenao anay. Ny amin'ny hery omenao anay. Ny amin'ny fahafahana omenao anay. Manandratra anao izay. Manandratra anao ilay mipetraka amin'ny seza fiandrianan'ny masina. Mahery ianao. Mahery ianao. Tsisy azo oharina aminao. Ianao ilay mamaly vavaka anay. Ianao ilay mampahery anay. Yari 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 yaba skara baba ba. Oh ya baba baba ba sia kari ya baba ba. Ya kari ya ra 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 ra. Skara ba. Oh ya ba skara baba. Basira waje bacho. Basira arla tasita. Marina ianao. Marina ianao. Marina amin'ny teninao. Marina amin'ny teninao. Marina ianao ary tsy miova hatramin'izay ka ho mandrakizay. Karabas, karabos, karabos, karabos. Mananatra anao izay dada malala ô. Aoka tsy ho very Jesosy ny hery rehetra izay tonga eto. Ny hery rehetra izay laninay rehetra Jesosy ô. Oh Jesosy malala ô mananatra anao izay mananatra anao. Ilay masina mahery midera anao. Midera anao mankalaza anao. Midera mankalaza anao dada. Mahay izay ratseto ianao. Mahay izay ratseto ianao. Misandratra ianao dada. Misandratra ianao. Kariamaskara baba. Baba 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 baba. Yara baba baba. Yabos yakaria baba baba. Makaria baskera baba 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 baba. Karabos karabos karabos. Yakados. Da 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 da. Yara ra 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 ra. Basnero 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 basnero. Yakugezara tiara sera masna la masna la masna la masna masna. Mara masna no mara masna la yaro. Amasiri zedata. Amasiri zetrave azetuga yeto. Amasiri ze ba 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 ba. Ba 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 ba. Yara ra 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 ra. Karabas karabas. Yara ra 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 ra. Yara bas kara ba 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 ba. Yara ra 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 ra. Sandrachero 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 Jesus. Sandrachero. Yara bos kara bos kara ba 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 ba. Sakar kota ba kata kata. Karabos ba ba kari ko ka ba ka ba ka ko ka ba ka ko ka ba ka ko ka ba ka ko ka ba ka. Ko ka ba ka ba ka ko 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 ko ka ba ba ba. Ya kar gata ba ka ko ka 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 ba ka ka. Ya kar bai kar ko ka ba ba ba. Ya ba ka ko ka ba ka ko ka ba ka ko ka ba ka ko. Ya kar bai ka ba ko ka ba ka ko ka ko ka ba ko ka ba ka ko ka ba ka ko ka ba ka. Ya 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 ya. Basile na wache macho. Basile na ore papalala saba chareta. Isaba byafuna balala bore. Sere na tsana chae. Sanu bari byasaro. Sanu bari byasaro. Oh ya baba baba baba. Abasiana. Jesu. Yesu. Ita fibebahana antsika, hibebaka antsika satria mpanota, hibebaka antsika satria tsy mendrika hanatona an'i Jesosy ianao. Teneno amin'i Jesosy izay rehetra nataonao tsy nety tamin'ity andro androany ity. Ianao mahalala ny ara-panahinao. Ianao ny mahafantatra ny ara-panahinao. Eto amin'i Jesosy fa Jesosy dia manadio sy manasa antsika. Na dia maloto inona ary tsika rehefa manatona an'i Jesosy, dia vola Izy mamela ny heloka antsika. Vola Izy manadio antsika, manasa antsika. Vola Izy mamela ny heloka antsika. Amen. Ataontsika dohalika amin'izao fotoana izao a, hibebaka. Jesosy malala. Manatona anao izay Jesosy. Manatona anao izay mibebaka Jesosy satria tsy mendrika. Miovaova izay Jesosy ô. Miovaova izay Jesosy. Mpanota izay Jesosy. Mpanota izay Jesosy. Zany nanatorana ianao Jesosy ô. Mitondra ny lotonay rehetra eto anatrehanao Jesosy. Hoy ianao eto aty amiko ny enta-mavesatra anareo rehetra fa izaho no hanome anareo fitsaharana. Ka entina eto anatrehanao ny lotonay rehetra, ny vesatrinay rehetra Jesosy malala ô. Mba ho diovinao, ho sasanao Jesosy malala ô. Sasao izay Jesosy amin'ny lotonay. Sasao izay Jesosy ô fa tsy mendrika. Sasao izay Jesosy ô fa maloto. Manantona Anao manokana aho Jesosy ô, ny amin'ny lotoko, ny amin'ny tsy fahamendrehako Jesosy ô. Jesosy ô, nandritry ny tontolo andro iny izahay, misy teny anankiray ary navoakan'ny lelanay dia efa tsy nifanaraka amin'ny sitraponao. Misy teny teneninay Jesosy ô dia efa nifanohitra amin'ny didinao. Ka mifona izay Jesosy ô. Mifona Dada, mifona Jesosy. Anatin'ny fona eo maloto Jesosy. Maloto izay Jesosy. Maloto izay Dada. Fona izay Jesosy. Amindrafo aminay. Amindrafo aminay Jesosy malala mpanota izay. Jesosy aza mamela anay ianao Jesosy ô. Aza avelanao izay voravora Satana Dada malala ô. Manatona anao mibebaka izay. Jesosy ô. Mpanota izay Jesosy ô. Za nanatonana ianao Jesosy ô. Tsisy marina izay nandeha ny Ray akory ara Jesosy ô. Ny amin'ny fijeriko, ny amin'ny fieritreretako Jesosy ô. Maloto. Manatona anao Jesosy ô. Diovy ny fisainanay. Fisainanay ao Jesosy ô. Dia misaintsaina zava-dratsy mandrakariva. Za Jesosy ô nitadiavana ianao hanadio anay Jesosy ô. Satria izay Jesosy ô, tsy afaka manatona na iza na iza afa-tsy Ianao irery ihany. Ary tsy afaka manamarina ny tenanay. Ary tsy afaka manamasina ny tenanay. Fa Ianao no manamarina sy manamasina anay Dada malala ô. Koa ity Jesosy ô, manatona Anao. Jesosy ô, mifona eto anatrehanao Jesosy ô, olombelona izay nofo sy rà Jesosy ô. Olombelona izay Jesosy ô, nofo sy rà Jesosy ô, ka manatona Anao mibebaka Jesosy ô, manatona Anao mibebaka Jesosy ô, ny amin'ny fijerinay Jesosy ô, ny amin'io fijerinay io izay Jesosy ô, dia efa misy, misy fihevitra ratsy amin'io fijerinay io, ny fijery mangarika, ny fijery miafinafina, Izany dia halanao izy ianao araka ny tena ohabolana dia milaza izany ianao. Jesosy ô mifona izay. Mifona dada malala ô ny amin'ny fijeriko. Ny amin'io fijerinay dia mitsiriritra izahay. Jesosy ô mifona dada malala ô. Satria izay no tempolinao masina ka raha izay tempolinao indray no matsatso no tsy mandeha araka ny fahamasinanao. Jesosy malala diovy izay, diovy izay, diovy ny tenanay, diovy Jesosy eo ny vatanay, diovy ny fonay, ny fanahinay, ny vatanay, diovy ho masina eo anatrehanao satria masina ianao, tsy mahay manatona anao. Tsy hoe manatona Anao izay Jesosy ô. Kanefa kosa Jesosy ô, fantatray fa mpamindra fo sy mpamela heloka Ianao. Za nanatonana Ianao Jesosy. Za nanatonana Ianao. Za nanatonana Ianao Jesosy. Mamindrà fo aminay Jesosy. Ny amin'ny alehan-tongotray, ny amin'ny toerana tsy nanome voninahitra Anao, ny amin'ny ra sy ny tananay, ny amin'ny fihetsikinay Jesosy ô, ny amin'io fihetsikinay io ry Jesosy ô, dia efa mifanohitra amin'ny didinao. Be dia be Jesosy ô, ny hevitra mampisaraka anay aminao. Jesosy ô, mangataka famindram-po avy aminao Jesosy ô, na ny tsy fankatoavanay ny didinao, tsy fankatoavanay ny teninao Jesosy ô, na ny tsy fahavitanay Jesosy ô, ny mivavaka, ny mamaky ny teninao, izany rehetra izany dia efa fahotana hoy ianao, ka mifona Jesosy, mifona Tompo malala ô, mamindrà fo, mamindrà fo Dada malala ô, diovy afa-keloka afa-pahotana izay, diovy afa-keloka afa-pahotana Jesosy ô, amindrà fo aminay Dada ô, amindrà fo Jesosy. Eto koa izay Jesosy ô, dia mifona Jesosy amin'ny toetranay izay miverimberina, ny toetra tsy mety afaka. Jesosy ô, tapaho esory lavitra anay izany, satria ny toetranay dia raiki-tapisaka aminay, kanefa izany Jesosy ô dia mampisaraka anay aminao. Ka raha izay le tezitra lava, izay le mianjonanjona, izay le mihatsaravelatsihy, izay le mieboebo foana, Zay Jesosy le manandra-tena foana ka mietra eto ambany tongotrao Jesosy, mietra eto ambany tengotrao aho Jesosy, mietra eto ambany tongotrao aho Jesosy, diovy tanteraka Jesosy, diovy esory ny toetra ratsy rehetra, esory Jesosy ô, Jésus, esory ny toetra ratsy Jesosy, ny miavonavona, ny mihatsaravelatsihy hoy ianao, ny mora tezitra, mora tafintohina Jesosy ô, gody esory ao anatinay izany Tompo malala ô, satria tsy ahafahanay mahita Anao, tsy ahafahanay mahita ny voninahitrao Jesosy ô, koa mamindrà fo aminay Jesosy ô, mamindrà fo aminay Jesosy malala ô. Ty ho afakeko afa-pahotana izay tao anatrehanao Jesosy. Ty ho afakeko afa-pahotana izay Jesosy. Aleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy mpamindra fo ianao, mpamela heloka ianao. Aleloia. Fona antsika amin'izao fotoana izao ny ankohonantsika, ireo ray tampo amintsika, ireo ray aman-drenintsika entintsika amin'i Jesosy. Jesosy malala, mifona eto anatrehanao ho an'ireo zanako, ho an'ireo ray tampo amiko, ray aman-dreniko. Jesosy, mamindrà fo Jesosy, satria lavitra anao ny ankohonanay, lavitra anao Jesosy, mbola tia vola harena. Tia izao tontolo izao mihoatra noho ianao. Jesosy ô, mamindrà fo. Mamindrà fo Jesosy ô. Mifona ho an'ny ankohonako aho Jesosy ô. Mifona ho an'ny zanako aho Jesosy ô. Mifona ho an'ny ray tam-po amiko aho Jesosy malala ô. Mamindrà fo Jesosy ô. Mamindrà fo ny zanako Jesosy ô. Vonjeo Jesosy ô ny zanako. Ny fanahin'ny Zanako Jesosy ô. Ny amin'ny tsy fahalalany Jesosy ô. Na handeha any amin'ny namany, any amin'ny école, amin'ny fianarany dia maro ny zavatra ataon'ireo zanakay Jesosy tsy hitanay. Fa Ianao mahita an'izany. Jesosy ô ka mibebaka eto anatrehanao. Mibebaka amin'ny fony eto anatrehanao Jesosy malala. Mamindrà fo Jesosy. Mamindrà fo Jesosy. Mamindrafo Jesosy, mifona mibebaka, mifona mibebaka, mibebaka eto anatrehanao, mifona eto anatrehanao Jesosy, mamindrafo Jesosy, mamindrafo Jesosy amin'ireo ankohonako, mamindrafo amin'ny ankohonako Jesosy, Anao ireo ankohonako Jesosy. Anao ireo ankohonako Dada malala. Andrira izao sy ny ankohonako dia hanompo Anao Jesosy. Koa apetrako entiko eto am-pelatananao. Ianao no mahay manova an'izy ireo. Ianao mahay manova an'izy ireo Jesosy ô. Izay dia fitaovana fotsiny ihany. Izay dia fitaovana Jesosy ô. Fa Ianao no afaka mikasika ny fony ka hanolo-tena ho Anao Jesosy malalo hanatona Anao. Ny amin'ny fahazarana, amin'ny fombafomba, amin'ny fombam-pivavahana. Ianao no hanafaka, hanapatapaka ny fatotra rehetra Jesosy malala ô. Dia misaotra indrindra Dada, misaotra Tompo malala ô. Aleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra Dada. Aleloia. Amen, amen. Hangataka ny ran'i Jesosy tsika hanadio antsika. Hangataka ny ran'i Jesosy tsika hanadio ny tenantsika sy hanadio ny ankohonantsika ireo zanatsika. Jesosy malala ô, mangataka ny ranao izay Jesosy ô, hanadio anay. Ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, hanadio anay. Ny ranao Jesosy hanadio an'asanay. Diovy amin'ny ranao izay Jesosy o. Diovy amin'ny ranao izay Jesosy o. Ny ranao Jesosy hanadio anay. Ny ranao Jesosy hanasa anay. Ny ranao Jesosy hanadio anay. Diovy amin'ny ranao izay Jesosy o. Ny ranao no manadio anay Jesosy o. Ny ranao no manasa anay Jesosy o. Diovy amin'ny ranao izay Jesosy o. Ny ranao no manadio anay Jesosy o. Ny ranao Jesosy o manasa anay. Mila ny ranao izay Jesosy o. Mila ny ranao izay Jesosy o. Mila ny ranao izay Jesosy hanadio hanasa anay. Mila ny ranao izay Jesosy hanadio hanasa anay. Diovy amin'ny ranao izay Jesosy ô. Manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladianay. Ny ran'i Jesosy manadio ny masoko. Ny ran'i Jesosy, diovy amin'ny ranao ny masoko Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny masoko. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny masoko. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny masoko. Ny ranao Jesosy manadio ny masoko. Ny ranao Jesosy manadio ny masoko. Ny ranao Jesosy manadio ny lelako. Ranao Jesosy manadio ny lelako. Ny ranao Jesosy manadio ny lelako. Ny ranao nitete tao Kalvary. Ny ranao manadio ny lelako. Ny ranao manadio ny lelako. Ny ranao Jesosy manadio ny lelako. Ny ranao manadio ny lelako. Ny ranao manadio ny tanako. Ny ranao manadio ny tanako. Diovy amin'ny ranao ny tanako Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao ny fisainako. Diovy amin'ny ranao ny fisainako. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Jésus, Jésus, Alléluia. Diovy amin'ny ranao izay Jesosy. Ranao manadio anay Jesosy. Ranao manadio anay Jesosy. Ranao Jesosy. Tsy hita intsony ny endrikinao Jesosy. Tsy hita intsony ny endrika. Ny kapohana anao. Tsy hita intsony ny endrikanao Jesosy. Noho ny amin'ny fahotanay. Noho ny amin'ny fahotanay. Jesosy. Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao ny lelako. Diovy amin'ny ranao. Amin'ny ranao izay tata. Ranao Jesosy manadio ny fisainako. Ranao manadio ny fisainako. Ranao manadio ny fisainako Dada. Rainao manadio ny fisainako. Hiala ny fisainana maloto rehetra. Ranao Jesosy manadio ahy. Ranao manadio ny fisainako Jesosy. Ranao manadio ny tanako, ny tongotro. Dia ranao manadio Jesosy ny sofiko. Dio amin'ny ranao Jesosy. Maloto izay Jesosy. Maloto izay Jesosy. Mila ny ranao. Mila ny ranao izay Dada malalo. Ny ranao hanadio anasaray tanteraka. Hanadio anasaray tanteraka Dada. Ranao ny akanjonay Jesosy. Dia aminao Jesosy. Ranao Jesosy anadio anay Jesosy. Ranao Jesosy anadio anay. Ranao anasa anay Jesosy ô. Dio amin'ny ranao Jesosy ô. Ny ranao no manafaka anay, manasa anay Jesosy. Ny ranao izay dada malalo. Mama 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 mama. Ra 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 ra. Yar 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 yar. Yar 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 yar. Ranao Jesosy manasa. Ranao manadio ny akanjo. Hiala ny pentimpentina tasitasy rehetra. Ranao Jesosy mikoriana manadio. Ranao Jesosy mikoriana manadio. Ranao Jesosy mikoriana manadio anay. Asao ranao zay Jesosy. Asao ranao zay tsirairay avy. Ka ny ranao nanadio anay. Kiatabakariamaskera baba baba baba. Jesus. Ranao Jesosy manadio anay. Ranao manasa anay. Ranao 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 manadio anay. Ranao manasa anay. Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao ny ankohonako. Diovy amin'ny ranao ny ankohonako. Diovy amin'ny ranao ny zanako. Diovy amin'ny ranao ireo ray tam-po amiko. Diovy amin'ny ranao ireo ray aman-dreniko. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Ny ranao manadio manasa. Ny ranao manadio manasa. Ranao manadio an'ireo ankohonako. Ranao manadio an'ireo ankohonako. Sao ranao Jesosy ô. Sao ranao Jesosy ô. Ny ranao manadio ny ankohonako. Ranao manadio ny zanako. Ranao manadio ireo ray tam-po amiko. Ny ranao Jesosy ô. Ny ranao Jesosy ô. Sasao amin'ny ranao Jesosy ô. Sasao amin'ny ranao Jesosy ô. Ny ranao Jesosy ô manadio manasa. Ny ranao Jesosy ô mikoriana aminay. Ny ranao Jesosy ô mikoriana anatinay. Ny ranao mikoriana anatin'ireo ankohonako. Ranao mikoriana. Ny ranao mikoriana amin'ireo zanako. Amin'ireo ray tam-po amiko, ireo ray aman-dreniko. Ranao Jesosy ô. Ranao mahery, ranao mahery, ranao masina. Ranao masina, ranao mahery, ranao masina. Koriana aty anatiko, koriana aty anatiko, koriana Jesosy. Amin'izao fotoana izao ny ranao Jesosy koriana amin'ny toerana misy anay, amin'ny trano misy anay. Ny ran'i Jesosy amin'izao trano izao, ny amin'ny toram-baravarana, ny amin'ny rindrina, amin'ny varavarankely. Ran'i Jesosy amin'ny chambre, amin'ny toilette. Ran'i Jesosy amin'izao chambre izao. Ny ranao Jesosy amin'ny fitaovana rehetra ampiasaiko. Ny ranao Jesosy eo. Ny amin'ny baffle, amin'ny télévision, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy. Koriana ny ranao Jesosy. Koriana ny ranao Jesosy amin'ny rano sotroina, amin'ny rano androana. Ny amin'ny sakafo hohanina, ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy afafy. Ny akanjo, ny fitafy, ny kiraro anaovana, ny kapa anaovana, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy koriana. Ranao Jesosy afafiko, afafiko ny ranao Jesosy, afafiko ny ranao Jesosy amin'izao fondation izao trano izao. Hatrany amin'ny fondation ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy koriana, koriana ny ranao Jesosy, koriana ny ranao Jesosy, koriana ny ranao Jesosy, koriana ny ranao Jesosy. Ranao Jesosy mikoriana, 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 ranao Jesosy mikoriana. Ranao Jesosy mikoriana, manadio manasa zao trano zao. Ranao mikoriana amin'ny atmosfera amin'izao trano zao. Ranao mikoriana Jesosy amin'izay rehetra aleha tongotro Jesosy, raisan-tanako Jesosy. Ranao Jesosy, ranao Jesosy. Eshakariababa, yakariabaskarababa, yakariabaskarababa. Ranao Jesosy, ranao Jesosy mikoriana, Ranao Jesosy mikoriana, Ranao Jesosy mikoriana, koriana Jesosy amin'izao toerana izao. Ranao Jesosy ka tsisy ananan'ny fahavalo fahefana, tsisy ananan'ny fahavalo fahefana amin'izao trano izao, manodidina amin'izao toerana izao. Dia ranao Jesosy, ranao Ray mahery, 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 mikoriana amin'ny isam-batanay tsirairay avy. Ranao Jesosy, ranao Jesosy. Arovanao zao video zao amin'ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, ranao mahery Jesosy ô, ka ny tafika atao satana rehetra efa tsy ambinina, ny tafika avy any amin'ny ténèbres rehetra efa tsy ambinina, fa ny ranao Jesosy ô, ny ranao mahery, ranao mahery, ranao mahery, ranao masina, ranao masina, ranao Jesosy ô, ranao Jesosy ô, koriana amin'izao toerana izao, koriana amin'izao toerana izao. Korira amin'izao video izao. Rarao Jesosy, rarao Jesosy, rarao mahery, rarao mahery. Haleloia. Haleloia. Saotra Jesosy. Saotra ny amin'ny ranao. Saotra ny amin'ny ranao. Haleloia. Haleloia. Hosanna, Hosanna, Haleloia. Aleloia. Ao anatin'izany tsika dia hangataka ny Fanahy Masina. Ny Fanahy Masina efa eto ary hameno anao any amin'ny toerana misy anao, hameno ahy aty, hameno antsika tsirairay avy, satria rehefa eo ny Fanahy Masina dia miova ny zavatra rehetra, miova ny zavatra rehetra rehefa eo ny Fanahy Masina. Ka angataho Izy hameno anao amin'izao fotoana izao. Angataho Izy hameno anao fa efa eto Izy. Haleloia. Haleloia. Fanahy Masina ô midina hameno anay. Fanahy Masina ô midina hameno anay. Fanahy Masina ô midina hameno anay. Fanahy Masina ô mameno anay tsirairay avy. Fanahy Masina ô tsy avelanay ianao raha tsy mameno anay Dada ô. Tsy avelanay ianao raha tsy ameno anay eto Fanahy Masina ô. Mila anao izay Fanahy Masina ô. Mila anao izay, mila anao izay. Mila anao izay Dada ô. Efa eto ianao, efa eto ianao. Fa ilainay ameno anay, ameno anay bebe kokoa Fanahy Masina ô. Ameno anatinay ny fo amam-panahinay. Midira Fanahy Masina ô, midira ameno anay. Midira ameno anay Fanahy Masina ô. Midira ameno anay Fanahy Masina ô. Midira anatrika anay Fanahy Masina ô. Fenoy anao izay. Fenoy anao izay Dada ô. Fenoy anao izay ilay herinao, ilay herinao. Jesosy ô, mila ny Fanahinao Masina izay. Mila Anao izay latiko eto Fanahy Masina ô. Mila ny fahafenoanao izay Fanahy Masina ô. Baba baba shekaria baba baba. Makaria baba baba. Il est partout. Il est partout le Saint-Esprit. Il est partout le Saint-Esprit. Souffle-moi Saint-Esprit. Mitenena ianao, fenoy aho Fanahy Masina ô. Mitenena ianao, fenoy aho Fanahy Masina ô. Tsy hiala eto fotsiny ianao raha tsy feno. Tsy hiala eto fotsiny ianao raha tsy fenoy ny Fanahy Masina. Makariamaskarama. Zekariabababa, Sekariababa. Izany nahafeno ilay Fanahy Masina tao amin'i Daniela. Zara ve ilay fanahy mahery tao amin'i Daniela ka tsy natahotra izy natsipy any an-davaky ny liona, satria nivavaka intelo isan'andro izy? Zany herin'ny Fanahy Masina rehefa antsoinao. Haleloia! Rehefa manakaiky Azy foana ianao, dia tonga Izy. Rehefa manakaiky Azy foana ianao, dia tonga Izy. Haleloia! Ka tsy matahotra intsony ianao. Ka miala ny tahotra rehetra. Na dia nampihonona aza ilay Satana an'i Daniela. Makariabaskaraba. Hiarabaskerababa. Horiabashekariabababa. Tahaka izay ihany koa Mesaka Sedraka Abednego. Nanoloana ny lafaoro mamay. Tsy natahotra izy ireo satria feno ny herin'ny Fanahy Masina. Angataho melo anao. Inonde-moi Saint-Esprit. Inonde-moi ta présence Saint-Esprit. Inonde-moi ta présence Saint-Esprit. Souffle-moi Saint-Esprit. Souffle-moi Saint-Esprit. Souffle-nous Saint-Esprit. Partout souffle-nous Saint-Esprit. Makariabaskera bobo. Que l'Esprit de Dieu maintenant descend. L'Esprit de Dieu descend sur nous. Nous besoin de toi, Saint-Esprit. Nous besoin de toi, Saint-Esprit. Fanahy Masina, mila anao izay. Mila anao izay. Mila anao izay, Fanahy Masina. Mila ilay Fanahy mahery ianao. Mila ilay Fanahy mahery ianao. Tiana amin'izao fanatry farany izao. Mila ilay Fanahy mahery tsy matahotra an'iza n'iza. Samy mijoro an'i Jesosy. Izany nafenoan'ny Fanahy Masina tao amin'ny mpianatra. Kariaba sy karaba. Yeraba she kariaba baba baba. Fenoy izay Fanahy Masina. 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 Erabos, arabos, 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 arabos. Makari, ari, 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 abos. Kerabo, bo, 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 bo. Kerabos, karabos, karabos, karabos. He knows what Saint-Esprit. He knows what Saint-Esprit. Parle avec le Saint-Esprit. Parle toi avec le Saint-Esprit. Mitenena amin'ny Fanahy Masina ianao. Mitenena aminy ianao. Kariabas karaba. J'ai besoin de toi, Saint-Esprit. J'ai besoin de toi, Saint-Esprit. J'ai besoin de toi. J'ai besoin de toi. Mararararararararabos. Makararararararabos. Paul sy Silas. Paul sy Silas tao an-da, tao amin'ny prison. Haleloia. Tao amin'ny prison izy ireo. Haleloia. Tsy natahotra. Nidera an'Andriamanitra. Nanome voninahitra an'Andriamanitra. Oh, la puissance du Saint-Esprit est descendue. La puissance du Saint-Esprit est descendue. Harabasekariababababa. Herabasekariabababa. Tapaka ny gadra rehetra. Tapaka ny fatorana rehetra. Tapaka ny fatorana rehetra. Haleloia! Nihorohoro ilay trano. Nisokatra ny varavara. Izany herin'ny Fanahy Masina. C'est la puissance du Saint-Esprit. C'est la puissance du Saint-Esprit. Et la puissance du Saint-Esprit. La puissance du Saint-Esprit descend vers toi aussi. La puissance du Saint-Esprit descend vers toi aussi. Makariaba, Sekariaba, Baba, Horia Baba. Hera. Rararararararara. Ilay herin'ny Fanahy Masina nikasika an'ireo mpiambina. Ilay herin'ny Fanahy Masina nikasika an'ireo mpiambina ka nanolo-tena, nanolo-tena ho an'i Jesosy. Mariarararara dia mbola tsy niteny aza Paoly sy Silasy dia efa nanolo-tena izy ireo. C'est la puissance de qui? C'est la puissance de Saint-Esprit. Nous sommes dans le temps de l'Esprit de Dieu. Nous sommes dans le temps de l'Esprit de Dieu. Demande l'Esprit de Dieu. Demande-le. Que le ciel ouvert maintenant. Que le ciel ouvert pour nous, papa. Ariabaskara baba. Oh, ya, ra, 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 ra. Le centre de nos vies. Inonde-nous, Seigneur Jésus. Inonde-moi de ta présence, Saint-Esprit. Jésus. Maria baba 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 shekarararara. Oria baba baba shekaria baba baba. Mino ve ianao ny herin'ny Fanahy Masina? Mino ve ianao ny herin'ny Fanahy Masina? Quand tu es une femme de prière, quand tu es un homme de prière, tu crois à la puissance du Saint-Esprit et sa puissance descend vers toi et son feu descend sur toi. Ny afo no henonao, ny hery no tsapanao. Hariabaskarabos yakariabababa. Herabos yakariabobobobobos. Yesakariabababa. Saint-Esprit de Dieu, Fanahy Masina, Fanahy Masina midina ianao, midina tsangana ny tanana eny aminao. Yariabasiakariabababababa. Élevez tes mains. Élevez tes mains et demande l'Esprit de Dieu. Demande tes remplis. Angataho amino anao. Esprit de Dieu, j'ai besoin de toi. J'ai besoin de toi, Saint-Esprit. J'ai besoin de toi, Saint-Esprit. Mila anao Fanahy Masina. Raha tsy eo ianao maina aho. Raha tsy eo ianao maina aho. Mila anao Fanahy Masina. Mila anao omeo ilay Fanahy mahery aho. Tsy Fanahy osa nomena ho ahy Fanahy Masina. Tsy Fanahy osa nomena ho ahy fa Fanahy mahery. Fanahy mahery. Si tu crois à la puissance du Saint-Esprit, il te visite. Il te visite. Raha mangetaheta ianao. Alléluia. Dia tonga herin'ny Fanahy Masina mamaky anao. Herin'ny Fanahy Masina nihaona tamin'i Saoly izay tonga Paoly. Haramaskarabababa. Yariababababa ilay fahazavan'izao tontolo izao. Ilay fahazavan'izao tontolo izao c'est Jésus Christ avy any Nazareth. Izy ilay fahazavana eo aminao. Izy ilay fahazavana eo amin'ny firenentsika. Izy ilay fahazavana. Mariararabashekariabababababa. Henoy Fanahy Masina. Oh, shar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 a. Remplis-nous ton feu, Saint-Esprit. Remplis-nous ton feu, Saint-Esprit. Remplis-nous ton feu. Alléluia. Ny afonao Fanahy Masina meno anay. Ny afonao Fanahy Masina meno anay. Ny afonao Fanahy Masina. Nous sommes les derniers de génération. Les derniers de génération. Remplis ton feu, Saint-Esprit. Remplis ton feu, Saint-Esprit. Que le feu de Saint-Esprit. Reçois le nom de Jésus. Reçois le feu. Reçois le feu. Le feu de Saint-Esprit. Le feu de Saint-Esprit. Le feu de Saint-Esprit. Gariabas karabo. Kerabos yakariabo bo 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 bo. Kerarararararara. Le feu, le feu, le feu, le feu descend maintenant. Le feu de Saint-Esprit. Qui va salir le feu de Saint-Esprit. Alléluia. Isika le nofidina. Isika le nofidin'i Jesosy farany. Hiditra amin'ilay tany paradisa vaovao. Ka angatao ny Fanahy Masina hitarika anao amin'izany. Ny Fanahy Masina no afaka hitarika anao. Ahafahanao miditra ho any an-danitra. Ilay Fanahy Masina, ba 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 ba. Ilay Fanahy Masina no ahafahanao miditra ny lanitra. Tsy olona ny mitarika anao, fa ilay Fanahy mahery, ilay Fanahy Masina, ilay Fanahy Masina. Saint Esprit. Haleloia. Hiarabosy, hiarabosy. Saint-Esprit dirigé. Ary masina mila anao zay. Tu peux pas aller nulle part sans le Saint-Esprit. Tu peux pas aller nulle part sans le Saint-Esprit. Mila tarihin'ny Fanahy Masina ianao. Mila tarihin'ny Fanahy Masina ianao. Vao afaka mahita an'i Jesosy. Hiariabo, hiariabaskera bababa. Mila mihaino ny Fanahy Masina ianao. Vao afaka mahita an'i Jesosy. Ora babababa. Oh, Fanahy Masina. Ary ahozy akany baba. Ora mo, kera mo, kera mo, kera mo, kera mo. Ora mo, kera mo, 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 mo. Makari ari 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 mo. Yera mo, yakari baba. Fanahy Masina, feno izay tsirairay avy izay tonga eto. Feno izay tsirairay avy Fanahy Masina. Tsy tahaka ny idiranay eto ny voanay. Tsy tahaka ny idiranay ny voanay. Fanahy Masina ilay nameno ny mpianatra fahiny. Ilay afo, ilay afo teo amin'ny lohan'izy ireo. Ilay afo teo amin'ny lohan'izy ireo no nitarika an'izy ireo. Hahatonga an'izy ireo hatrany an-danitra. Nahazoan'izy ireo ny satroboninahitra. Dia ilay Fanahy Masina. Efa tsy teo intsony Jesosy. Dia ilay Fanahy Masina nitarika an'izy ireo. Tsy notarihin'olombelona izy ireo. Izany ihany koa ny ilain'i Jesosy amintsika. Hotarihin'ny Fanahy Masina. Hotarihin'ny Fanahy Masina. Fa tsy hanaraka fombafomba ny olombelona. Efa ny Fanahy Masina mitarika antsika. Maharesy ny zavatra rehetra ianao. Maharesy ny zavatra rehetra. Maharesy ny fakam-panahy. Maharesy ny ota. Haleloia. Mila Fanahy mahery ianao. Oh Saint-Esprit de Dieu, remplis-nous, remplis-nous ton feu, remplis-nous ton feu. Averimberin'ny Tompo foana ny Fanahy mahery. Mila Fanahy mahery isika. Hiala ny fanahin'ny tahotra. Mila miala ny fanahin'ny tahotra amin'izao vaninandro izao. Mila miala ny fanahin'ny tahotra. Haleloia. Fa raha ao anatin'ny tahotra ianao dia mora miverin-dalana. Fa raha ao anatin'ny tahotra ianao dia mora miverin-dalana. Averimberin'ny Fanahy Masina foana. Mila miala ny tahotra olombelona. Mila miala ny tahotra izao sy ianao. Mama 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 mama. Oria maskara mama mama mama. Oria maskara mama. Josefa. Josefa tao amin'ny lapa nisy any nisy ny mpanjaka. Tsy natahotra izy. Tsy natahotra izy na nampihorohoro azy ny vadin'i Potifara. Na dia nampihorohoro azy ny vadin'i Potifara fa tsy maintsy miaraka amiko ianao. Fa noho ny Andriamanitra izay inoany, noho ny Fanahy Masina ao anatiny, tsy afaka mamitaka an'Andriamanitra ao izy Josefa. Tsy afaka mamitaka an'Andriamanitra ao, ilay Andriamanitry ny raiko. Jésus. Ka nandositra Josefa. Fa na dia nandositra aza Josefa hatrany am-ponja, niseho ny voninahitr'Andriamanitra. Niseho ny herin'Andriamanitra. Ka niverina tao an-dapa ihany izy. Tsy tao amin'i Potifara, fa mbola nasanatr'Andriamanitra amin'ny toeran'ny lapan'ny mpanjaka mihitsy. Izany herin'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Izany herin'Andriamanitra velona. Izany herin'ilay Fanahy Masina. Koriamaskaraba. Yekariamaskarabababababababa. Yekariarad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 a. Yararararara, tsy natahotra, tsy natahotra Josefa, tsy natahotra an'i Potifara fa nilaza ny marina, na niditra any am-ponja aza, na tany am-ponja aza. Mila fanahy mahery isika amin'izao valandro farany izao. Mila fanahy mahery isika amin'izao valandro farany izao. Marararararararara. Jesy, meo fanahy mahery izay Jesosy ô. Meo fanahy mahery izay Jesosy hiala ny tahotra. Meo fanahy mahery izay Jesosy hiala ny tahotra. Hiala ao anatinay ny tahotra olombelona. Hiala ao anatinay ny tahotra olona. Haleloia! Haleloia! Sesy. Raha tianao Jesosy, tsy matahotra n'iza n'iza ianao fa mijoro amin'ny fahamarinana. Hijoro amin'ny fahamarinana. Kariamaskaramaskirababa. Jésus. Nijoro hatramin'ny farany Josefa. Nijoro hatramin'ny farany Josefa ka nasandratr'Andriamanitra. Haleloia. Iza ny tanora ankehitriny hijoro ho an'i Jesosy? Iza no tanora ankehitriny hijoro ho an'ny fireneny? Iza ny tanora ankehitriny hijoro ho an'ny fireneny? Hijoro amin'ny fahamarinana. Hijoro amin'ny fahamarinana hoy ny Tompo. Mila ny herin'Andriamanitra ny firenentsika. Mila an'Andriamanitra ny firenentsika. Mila miverina ilay Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany ny firenentsika. Mila ny herin'ny Fanahy Masina ny tanintsika. Haleloia! Mety tsy mino an'izany ianao, fa izany no marina. Izany no marina. Haleloia! Nijoro hatramin'ny farany Josefa. Nijoro hatramin'ny farany. Ka nisandratra ny anaran'Andriamanitra izay nivavahany. Nisandratra ny anaran'Andriamanitra. Nisandratra. Lift it up. Are you Lord God Almighty? What is the Lamb? What is... Angataho foana ny Fanahy Masina. Angataho foana izy hameno anao. Angataho foana izy hameno anao. Hallelujah. Masina, masina ianao. Masina, masina ianao. Mararararara. Masina ianao Andriamanitra. Bababababababa. Henoy izay ny fahamasinanao. Henoy izay ny fahamasinanao. Fa raha ny fahamasinana aza dia tsy ampy. Misaotra Fanahy Masina fa eto Ianao. Misaotra Fanahy Masina fa eto Ianao. Tonga soa Fanahy Masina. Tonga soa Fanahy Masina. Tonga soa Fanahy Masina. Oh, ria ba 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 ba. Tonga soa Fanahy Masina. Tonga soa Fanahy Masina. Holy, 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 holy. Tonga soa eto Ianao. Tonga soa eto Ianao. Tonga soa eto Ianao Fanahy Masina. Cry out to him. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina o fahafatana. Misaotra Fanahy Masina. Ba. Ya. Sesi. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina amin'ny fanatrehana. Misaotra amin'ny fanatrehana. Misaotra amin'ny fanatrehana. Alléluia. Almighty, holy is the Lamb, holy is the Lamb. Amen, amen. Manatrika antsika ny Fanahy Masina eto. Babababababa, shakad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 a. Jésus est là. Deraintsika Izy fa eto. Deraintsika fa eto Izy. Derao ny Tompo fa eto Izy manatrika antsika. Atao fiderana antsika. Asandrato ny Tompontsika. Asandrato ny Tomponao. Ilay Mpanjakan'izao rehetra izao. Asandrato amin'ny fiderana Izy. Afaka mivavaka ianao. Babababa, shakadadadada. Tu es le Dieu de ma vie. En toi j'ai trouvé le salut. Reçois, oh Dieu, l'adoration d'un cœur que tu as sauvé. Je veux t'adorer. Oh, je veux t'adorer. Je veux t'adorer. Oh, je veux t'adorer, Père. Je vais t'adorer, Seigneur. Je vais t'adorer, Papa. Nous t'adorons. Père, nous t'adorons. Afaka mitsangana ianao midera an'i Jesosy. Afaka mandohalika ianao. Satria eto Izy. Eo amin'ny seza fiandrianana Izy. Mijery antsika. Mijery antsika. Izay vonona hidera Azy. Ary masheka rabababa. Père, nous t'adorons. Père, nous t'adorons. Père, nous t'adorons. Jésus. Sheka baba baba. Sisi. Baba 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 baba. Il est le Seigneur du Seigneur. Il est le roi des rois. Tu es le Seigneur des seigneurs. Et tu es digne d'être acclamé. Oh Jésus, nous Da, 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 da. Yerabosh, kerabosh, kerabosh, yararararara, je t'adore, Seigneur. Je t'adore, Jésus. Mananatra anao a Jesosy. Mananatra anao Ray ô. Ilapanao heriky izao rehetra izao. Heriky ny voninahitrao. Heriky ny voninahitrao. Heriky ny voninahitrao. Heriky ny lazanao. Herinao. Yarabos, yakarabos, yakarabos, karabos, yarabos, yarabos. Orabos, yakariabo, bo, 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 bo. Adore-les, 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 Seigneur. Adore-les, les rois des rois. Bo, bo, bo. Yarabos, yarabos, yarabos. Mananatra anao Seigneur, mananatra anao Seigneur, mananatra anao Sei, mananatra anao Seigneur. Andriamanitra mahery, orabos, karabos. Orabos, yakarabos, yarabos, yarabos. Merci pour ton amour. Oh, Alléluia. Oui, Seigneur, tu fais de grandes choses dans ma vie. Approchons-nous du Père, ouvrons nos cœurs et contemplons sa sainte face. Il est là. Il est là au milieu de nous. Izay rehetra miantso azy teo ny Tompo mihaino antsika. Misy mangetaheta azy fatratra ato. Misy mangetaheta an'i Jesosy. Oui, maintenant, approche-toi de ton Père. Tonga mangy anao Il izy. est prêt à te remplir de sa Amangy anao izy. Amangy anao izy. À ses pieds, humilie-toi. Tiany ianao no fidiny ianao tao anatin'ny maro. Parle-lui. De tout ton cœur, dis-lui simplement. J'ai entendu parler de toi. Tiako izay tia ahy hoy ny Tompo. Izay fatra-pitady ahy dia mahita ahy. Ton appel. Zanako sy ny asan'ny tanako izy dia adidiko ihany. Adidiny izao sy ianao. Adidiny izao sy ianao. Adidiny izao sy ianao. Aza manahy ianao. Aza matahotra ianao. Chanter ton glorieux nom. Tia antsika ny Tompo. Tia antsika ny Tompo. Donne-moi ta vie, Seigneur, et ton esprit, pour que je puisse t'adorer. Je veux T'adorer. Chante avec moi, Père, nous t'adorons. Père, nous t'adorons. Mila mangetaheta ny Tompo isika. Tahaka ilay vehivavy samaritana. Ilay vehivavy samaritana nangetaheta ka nomen'ny Tompo ilay ranon'aina velona ka tsy nangetaheta intsony. Adore ton Dieu, Alléluia. Tsy nangetaheta intsony. Tsy nangetaheta intsony. Père, nous t'adorons. Mila le rano velona ianao. Le rano velona maritra mandrakizay dia Jesosy. Dia Jesosy. Mila le rano velona ianao. Tsy hangetaheta intsony. Hoy ny Tompo tonga ankehitriny. Raha ny tena mpivavaka hoy ny Tompo. Hivavaka amiko amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. À toi la louange, à toi la gloire. T'adorons. Père, nous t'adorons. Aza tonga ihany ianao hihaino fa tonga mba hangetaheta hihaona amin'i Jesosy. Tonga hangetaheta hiova. Izany no ilain'i Jesosy amin'ny zanany. Izany no ilainy amintsika zanany. Touche-moi maintenant, maintenant, maintenant. Et je veux t'adorer, Père. Père, nous t'adorons. Père, nous t'adorons. Père, nous t'adorons. Ce que tu es grand, Seigneur. Ta majesté s'élève au-dessus de tout. Reçois la gloire. Alohan'ny hidirantsika amin'ny tenin'Andriamanitra dia mbola arak'hira anankiray isika. Amen. Il y a un bonheur qui chante en moi et qui me donne la joie, sans lequel je ne peux vivre, pour lequel je vis. Le prince de l'équité m'a libéré de l'iniquité, m'a changé d'identité, je m'appelle racheté. Où irai-je encore loin de toi, celui qu'on appelle Emmanuel, mon bonheur et ma joie, mon tout, mon tout, mon bien précieux et personnel, mon ami, mon cœur, mon Jésus, mon Jésus, mon Jésus, mon Jésus, je n'ai pas d'autre que toi, Seigneur, mon Jésus, mon Jésus, mon Jésus, ce n'est pas d'autre que toi, Seigneur. Ton amour en moi ne meurt, ta présence en moi demeure, je veux t'appartenir. Comme un sceau dans mon cœur, soit gravé le nom de mon Jésus. Où irai-je encore loin de toi, celui qu'on appelle Emmanuel, mon bonheur et ma joie, mon tout, en tout, mon bien précieux. Amen. Oh, misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Oh, mon Jésus, ton amour à moi demeure, ta présence à moi demeure, je veux t'appartenir. Alléluia, tsara ianao Jesosy. Tehaka ho an'i Jesosy tsika. Amen, amen, amen amin'ny fiderana, ny amin'ny fanandratana, ny amin'ny vavaka. Ho voninahitry ny Jesosy irery ihany. Dia miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy a. Izay tonga soa eto indray a. Amen. Ny anatin'ny vavaka sy fadikana ary fibebahana ho an'i Madagasikara antsika. Aleloia. Hiditra amin'ny tapany faharoa tsika fa hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra aloha tsika. Satria alohan'ny zavatra rehetra dia tsy maintsy misy teny an'Andriamanitra vao afaka antsika mitondra am-bavaka ho an'ny firenentsika. Aleloia. Fa araka izay fitarihan'ny Fanahy Masina ihany koa satria omaly za nieritreritra hoe teny aloha nefa tonga taloha na ny fibebahana ho an'ny firenena. Zay zany sitrapon'ny Fanahy Masina satria izy no patron-tsika dia izay sitrapony foana no tanterahana. Aleloia. Hivavaka aloha tsika amin'ny tenin'Andriamanitra. Eny Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina ô, misaotra Anao lehibe indrindra Jesosy ô satria niaraka aminay teto tokoa Ianao nanome hery anay tanjaka ary nanome anay fahafahana tamin'ny vavaka tamin'ny fiderana. Jesosy ô mankasitraka Anao foana izahay. Misaotra Anao foana izay manandratra Anao foana izay. Eny Tompo malala ô, tsy ho very anjara izay tsirairay avy izay tonga eto. Indrindra Jesosy ny vavaka iarahanay eto hivavaka ho an'ny firenenay. Hametraka an'izany eo am-pelatananao satria mangetaheta tokoa izay mba Ianao mihitsy no hanjaka ao amin'ny firenenay satria tianao i Madagasikara. Tianao Jesosy ô, nofidinao tao anatin'ny maro. Nofidinao Jesosy ô, ho isan'ny ampiasainao. Ary zava-baovao, zava-mahagaga no asehonao ao amin'ny firenenay. Jesosy ô, apetraky ny am-pelatananao ny vavaka rehetra ho entina eto. Jesosy ô, ny anaranao no hisandratra. Ny anaranao foana hisandratra ka ny vela-pandrika ataon'i Satana rehetra, fanelingelenana, tsy fifantohana dia efa didiako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Fa Ianao Jesosy no hiteny aminay tsirairay avy, araka ny teny izay omenao eto. Misaotra Jesosy. Alléluia. Amen. Amen. Matetika zany aho misy tsy manomana teny fa ny Tompo foana manome teny, indraindray eo am-pivavahana, indraindray manomana mialoha. Fa za teo zany no nanome anah ny Tompo hoe Jeremia 33. Jeremia 33. Vakina ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Lavalava izy ity. Teny anankiray, teny anankiray koa ny amin'ny mbola hampodiana ny Israely sy ny voninahitra sy ny voninahitra mbola ho azony. Ary tonga fanindroany tamin'i Jeremia ny tenin'ny Tompo raha mbola voahazona teo an-kianjan'ny trano fiambenana ihany izy nanao hoe, Izao no lazain'ny Tompo Mpanao izany, dia Jehovah izay namorona izany mba hampitoetra azy. Jehovah no anarany. Antsoy aho dia hovaliako ianao, ka hampisehoako zavatra lehibe sy saro-pantarina izay tsy fantatrao. Fa izao no lazain'ny Tompo Andriamanitry ny Israely, ny amin'ny trano amin'ity tanàna ity sy ny amin'ny lapan'ny mpanjakan'i Joda, izay noravana noho ny tovon-tany sy ny sabatra. Raha mandroso hiady amin'ny Kaldeana izy, ka mameno ny trano amin'ny fatin'olona, izay novonoiko tamin'ny fahatezerako sy ny fahavinirako, sady nanafenako ny tavako tamin'ity tanàna ity noho ny faharatsiany rehetra, dia indro hotanterahiko tokoa ny fanasitranana azy. Eny, ho sitraniko izy. ary hasehoko aminy ny haren'ny fiadanana sy ny fahamarinana. Ary ny Joda sy ny Israely dia hampodiako avy amin'ny fahababoany, ka hahoriko ho toy ny taloha izy, ary hodioviko ho afaka amin'ny helony rehetra izy. Izay nanontany tamiko, ka havelako ny helony rehetra izay nanotany sy nihodinany tamiko, ary ho anarana mahafaly ahy izany, sady ho dera sy voninahitra ho an'ny firenena rehetra ambonin'ny tany, izay handre ny soa rehetra ataoko aminy. Dia hatahotra sy hangovitra izy noho ny soa rehetra sy noho ny fiadanana rehetra izay ataoko aminy. Izao no lazain'i Jehovah, Mbola ho re indray eto amin'ity tany ity, izay ataonareo hoe rava, ka tsy misy olona na biby fiompy intsony, dia eto amin'ny tanànan'i Joda sy ao amin'ny lalamben'i Jerosalema izay efa lao, ka tsy misy olona na mponina na biby fiompy. Ny feo mifaly sy ny feo miravoravo dia ny feon'ny mpampakatra sy ny feon'ny ampakarina ary ny feon'izay manao hoe, Miderà an'i Jehovah Tompon'ny maro fa tsara Izy, fa mandrakizay ny famindram-pony, dia izay mitondra fanati-pisaorana ho ao an-tranon'ny Tompo. Fa hataoko tonga tahaka ny tany aloha ny fahatsarany, hoy Jehovah. Izao no lazain'ny Tompo Andriamanitry ny maro, Eto amin'ity tany efa lao tsy misy olona na biby fiompy ity, sy amin'ny tanànany rehetra dia mbola hisy fonenan'ny mpiandry ondry, hampandriany ny ondry aman'osiny. Dia amin'ny tanàna any amin'ny tany havoana sy amin'ny tanàna any amin'ny tany lemaka amoron-tsiraka, ary amin'ny tanàna any amin'ny tany atsimo, sy amin'ny tanin'i Benjamina sy amin'ny manodidina an'i Jerosalema, ary amin'ny tanànan'i Joda, ary ny ondry aman'osy mbola handroso araka ny fitondran'ny mpanisa azy, hoy ny Tompo. Indro avy ny andro, hoy Jehovah, izay hanatanterahako ny teny soa izay nolazaiko ny amin'ny taranak'Israely sy ny taranak'i Joda. Amin'izany andro izany sy amin'izany fotoana izany, dia hampaniry rantsana marina ho an'i Davida Aho, ary hanao fitsarana sy fahamarinana amin'ny tany izy. Amin'izany andro izany dia hovonjena ny Joda, ary Jerosalema handry fahizay, ary izao no hanononana azy, Jehovah fahamarinantsika. Fa izao no lazain'ny Tompo, Davida tsy ho diso zanakalahy hipetraka eo amin'ny seza fiandrianan'ny taranak'i Israely, ary ny Levita mpisorona tsy ho diso zanakalahy ho eo anatrehako, mba hanaterany mandrakariva fanatitra hodorana sy fanatitra hohanina ary fanatitra hafa alatsa-drà. Ary tonga tamin'i Jeremia ny tenin'ny Tompo nanao hoe, Izao no lazain'i Jehovah, Raha mahafoana ny fanekeko ny amin'ny andro sy ny fanekeko ny amin'ny alina ianareo, mba tsy hisy andro sy alina amin'ny fotoanany, dia ho azo foana foanana koa ny fanekeko tamin'i Davida mpanompoko, tsy hananany zanakalahy hanjaka eo amin'ny seza fiandrianana, sy ny amin'ny Levita mpisorona mpanompoko. Toy ny hamaroan'ny kintana eny amin'ny lanitra, izay tsy azo isaina, ary toy ny fasika any amin'ny ranomasina, izay tsy azo afatra, dia toy izany no hanamaroako ny taranak'i Davida mpanompoko, sy ny Levita izay manao fanompoam-pivavahana ho ahy. Ary tonga tamin'i Jeremia ny tenin'ny Tompo nanao hoe, Tsy hitanao va izay nolazain'ity firenena ity hoe, Ny fianakaviana roa izay nofidin'ny Tompo dia efa nariany. Toy izany no hanamavoan'ny oloko, ka dia tsy vanon-ko firenena eo imasony intsony izy. Izao no lazain'ny Tompo, Raha tsy amin'ny andro sy ny alina ny fanekeko, ary raha tsy notendreko ny lalàna fitondrana ny lanitra sy ny tany, dia hariako ny taranak'i Jakoba sy Davida mpanompoko. Ka ny taranany tsy mba hanalako ho mpanapaka, ka ny taranany tsy mba nalako ho mpanapaka ny taranak'i Abrahama sy Isaka ary Jakoba. Fa hampodiako avy amin'ny fahababoana izy. Ka hamindrako fo. Haleloia, tsara be ny tenin'Andriamanitra manandrify antsika. Amen. Tsika moa zany ao anatin'ny hoe vavaka ho an'i Madagasikara. Fa mino aho misy manandrify ao ny firenentsika ho an'ny tenantsika satria ny firenena dia tsika mitambatra. Zay no mahatonga firenena iray. Firenena anankiray ny Israely. Ny Israely dia fantatsika fa avy amin'ny taranaky ny Abrahama, Jakoba, Isaka. Nifandimby aty aoriana ao aty aoriana zany ny taranaka faramandimby rehetra. Dia niampita niampita, nitatra nitatra zany dia lasa lehibe ny Israely. Teo ihany koa ny avy amin'i Joda, taranak'i Joda. Izany hoe izany hoe zay no lazaiko hoe le firenena zany avy amin'ny ohatra hoe mpivady anankiray dia mitatra mitatra mitatra. Manahaka an'izay ihany koa zany ny amin'ny firenentsika. Amen. Ka ny Israely zany dia Andriamanitra mihitsy no nitarika an'i Israely. Ny lohan'i Israely, Andriamanitra mihitsy no mpanjakan'i Israely. Raha mahita antsika Abrahama ohatra, dia Andriamanitra mihitsy no nitarika azy. Nihaona taminy Andriamanitra, dia Andriamanitra no nifidy azy. Nanomboka tany amin'ny Adama sy Eva satria tsika nianatra an'izay teo amin'ny Genesisy. Fa mbola tohizantsika moa zany fa mbola ao anatin'ny fifadikanana tsika. Dia hitantsika zany fa hitantsika zany fa Andriamanitra namolavola an'i Adama dia Andriamanitra mihitsy no nitarika an'i Adama. Dia Andriamanitra mihitsy no nikarakara ny rehetrarehetra ho azy. Efa vonona teo ny rehetrarehetra. Amen. Fa le Satana noho ny fialonana satria nazera izy avy any an-danitra, satria nazera izy tsy manana place tsony avy ao an-danitra zany, dia tezitra izy dia namitaka an'i Eva. Dia nanomboka teo zany nisy ny fisarahana tamin'Andriamanitra, kanefa kosa Andriamanitra tsy nandao fa mbola teny foana. Zay maha mpamindra fo Andriamanitra mpamindra fo azy. Ka na dia teo ary tapaka le hoe fanekena nataony tamin'i Adama, dia tao anatin'izay zany tao anatin'izay zany dia tao anatin'izay zany dia nitarika nitarika foana Andriamanitra nanomboka tany amin'ny ireo ka tonga hatramin'ity hoe Abrahama. Abrahama dia izy ihany koa nitarika an'i Abrahama hoe ndehana ianao mandeha any amin'ny tany Kanana izay omaniko anao, mialà amin'ny ankohonanao. Dia tahaka an'izay ihany koa tamin'i Isaka, tamin'i Jakoba. Aleloia. Dia hitantsika fa nihamaro, nihamaro, nihamaro ny tombon'i Israely. Ary nomen'Andriamanitra anarana fa Jakoba Israely. Izany hoe teo aloha izany dia anarana, anaran-tokana izany hoe Abrahama, Isaka, Jakoba, anarana entin'ny tsirairay. Fa rehefa nihamaro amin'izay izany izy ireo taty aoriana dia Andriamanitra nanome anarana hoe ataoko Israely ity firenena ity. Amen. Dia niteny izy an'i Jakoba hoe Israely ianao. Dia ilay Israely nentin'i Jakoba tsy nijanona hoe amin'ny taranakiny irery ihany, hoe amin'ireto zanany, fa hatramin'ny hatramin'ny fara aman-dimby taty aoriana, ny taranaka aty aoriana dia Israely daholo. Amen. Ka ao anatin'izay izany hoe nitombo nitombo ilay firenena, dia hitantsika moa izany rehefa taty aoriana izy ireo nitady mpanjaka. Tady mpanjaka dia hitantsika Saoly no nosorana mpanjaka. Hitantsika ihany koa ny hafaran'i Saoly fa tsy nanaraka ny didin'Andriamanitra dia niala taminy Andriamanitra ka nifidy an'i Davida. Amen. Satria teo aloha izany Israely dia Andriamanitra mihitsy no mpanjakany. Ary tena hoe nankatò an'Andriamanitra ny Israely. Ary mbola mankatò ihany izy ireo, nankatò an'Andriamanitra, fa nahita ny firenena manodidina azy hoe misy mpanjaka, dia nitaraina koa izy ireo hoe mila mpanjaka koa izahay. Amen. Dia izay nahatonga an'i Saoly nifandimby ny mpanjaka mpanjaka rehefa. Nametraka mpanjaka teo ny Tompo hoe ndao ary fa asiana mpanjaka. Dia hitantsika zany nihamaro ny Israely. Dia tsika eto amin'ny tenin'Andriamanitra. Eto zany Jeremia mpaminany no no ampitondrain'Andriamanitra hafatra. Jerentsika eto Jeremia, ary tonga fanindroany tamin'i Jeremia ny tenin'ny Tompo, raha mbola voahazona teo an-kianjan'ny trano fiambenana ihany izy nanao hoe, Jeremia teto dia voafatotra. Voafatotra teo amin'ny kianja anankiray izy, voahazona. Satria tezitra ny mpanjaka, satria nahoana nahatezitra ny mpanjaka, mpanjakan'i Jerosalema? Satria Jeremia dia maminany foana hoe ho tonga ny fandravana amin'ity Jerosalema ity. Ho tonga ny fandravana ary ho resy an'ady Jerosalema. Raha hainareo tsy mibebaka. Efa niteny nialoha izany Andriamanitra. Efa nialoha, efa taona lasa maro efa niteny Andriamanitra ny amin'i Jerosalema hoe ho rava. Efa nampitandrina izany ny Tompo fa ho rava ny firenena i Jerosalema ity satria niala amin'Andriamanitra ny Israely. Nanomboka ny fanompoa fanompoan-tsampy, tafiditra ny staty ny Andriamanitra amboarina amin'ny tanana. Ireny nanomboka nivavahan'ny mpanjaka tao. Ka nanomboka ny, izany hoe ny Jerosalema zany nanomboka nifandray amin'ny firenen-kafa. Eo izany mahatonga fidiran'ilay fanahy ratsy eo amin'ilay firenena. Satria nanomboka nanompo an'ireny andriamanitry ny olona ireny. Eritreretintsika zao, raisiko ohatra zao an. Ohatra raisiko ary ao anatin'izany matoa zany voateny izay ny tian-toko ambara. Ohatra zao firenena malagasy. Raha manomboka firenena malagasy satria mieritreritra hoe amin'ny mahantra izahay an. Zay tsy manana tsy handroso mihitsy ny firenenay an, de mandeha amizay manomboka mi contact mitady fihavanana any amin'ny firenen-kafa, automatique le mpitondra ao an tsy maintsy manompo ny andriamanitry ny firenena zay andehanany, tahaka an'izay zany no nahazo ny zanak'Israely teto, aleloia, ary ho antsika firenentsika mihitsy ny tenenin'i Jesosy hoe matoa nomeny ity Jeremia 33 ity. Dikan'izay rehefa ianao mitady fihavanana any, alohan'ilay olona hihavana aminao sy hoe hanome fanampiana anao, tsy maintsy hanompo ny Andriamanitry ny ianao. Amen. Ohatra olo raha manompo an'i Bouddha io président io andehananao, dia dikan'izay ianao manaiky ny Andriamanitriny koa. Alléluia. Izay nahazo ny zanak'Israely teto ka nahatezitra an'Andriamanitra. Dia Jeremia no fidin'Andriamanitra ho mpaminany hiteny ny firenena satria Andriamanitra hiasa dia tsy maintsy ho an'ny firenena. Ny firenena dia niaraka tamin'ny fivavahana teo aloha fa taty aoriana izy nisaraka. Fa iray ihany ireo satria Andriamanitra mihitsy no nitarika. Ny mpanjaka teo Andriamanitra mihitsy no mifidy fa ankehitriny moa zany filoham-pirenena fa tamin'izany andro izany dia mpanjaka. Andriamanitra mihitsy no nifidy, iray ihany ireo satria Andriamanitra no manome torolalana sy torohevitra an'ilay firenena hampandroso ny firenena sy hahafahan'Andriamanitra miasa ao amin'ilay firenena. Fa rehefa manomboka mandeha miery ny tenany zany ilay mpitondra eo dia miala Andriamanitra. Amen. Ary izay mahavoa ny firenena maro ankehitriny. Efa niala tanteraka amin'Andriamanitra ka manompo Andriamanitra tsy izy. Ka tezitra Andriamanitra tamin'ny mpitondra mpanjaka tao amin'ny Jerosalema satria Jerosalema dia Israely. Izao no lazain'ny Tompo mpanao izany, dia Jehovah izay namorona izany mba hampitoetra azy. Jehovah no anarany. Antsoy aho dia valiako ianao, ka hampisehoako zavatra lehibe sy saro-pantarina izay tsy fantatrao. Fa izao no lazain'ny Tompo Andriamanitry ny Israely, ny amin'ny trano amin'ity tanàna ity, sy ny amin'ny lapan'ny mpanjakan'i Joda, izay noravana noho ny tovon-tany sy ny sabatra. Raha mandroso hiady amin'ny Kaldeana izy, ka mameno ny trano amin'ny fatin'ny olona, izay novonoiko tamin'ny fahatezerako sy ny fahavinirako, sady nanafenako ny tavako tamin'ity tanàna ity, noho ny faharatsiany rehetra. Satria niharatsy ny Israely, tsy nihaino an'Andriamanitra intsony, nanomboka nifandray amin'ny firenena etsy sy eroa, dia nanompo ny andriamanitry io zany, le statue, le andriamanitra ivavahana izao nampidiriny tao Jerosalema, ka zay nataon'Andriamanitra eto hoe nampiteny an'i Jeremia zany ny Tompo hoe raha ianareo izy miantso ahy, antsoy aho izy dia valiako ianao ka hampisehoko zavatra mahagaga izay saro-pantarina, satria efa ao anatin'ny fandravana zany Jerosalema, dia Jeremia zany nampitenenin'Andriamanitra hoe raha ianareo mifona manantona ahy ka mibebaka miantso ahy dia hamaly anareo aho, hihaino anareo aho, ka izaho izy izay nandefa ny Kaldeana hiady, satria Andriamanitra mihitsy no manome alalana handrava ny firenena anankiray, handrava ny firenena anankiray rehefa tsy mihaino azy, rehefa manadino azy. Ka hitantsika eto izany ny Kaldeana nalefan'Andriamanitra mihitsy hiady ho any amin'ny Israely, ary be dia be ny maty, araka ny teniny ka mameno ny trano amin'ny fatin'ny olona. Novonoiko izy Andriamanitra noho ny amin'ny fahatezerako sy ny fahavinirako satria tsy nihaino ahy, nanafenako ny tavako izy. Miafina ny tavan'Andriamanitra zany rehefa manota isika. Tsika moa fa mahalala an'izay hoe isam-batan'olona rehefa vao manota tsika zany tsirairay avy eo dia miafina Andriamanitra tsy afaka mahita antsika satria masina izy. Zay zany mila tadidintsika hoe masina Andriamanitra, raha vao tsika manota dia misintaka izy satria tsy mahazaka le fahotana izy. Tsy afaka miharoharo. Fa raha vao tsika zany manantona amizay tsika le mibebaka iny amizay tsika mifona, iny amizay izy tonga. Amen. Ka le mibebaka tonga de ny miala amin'ny fahotana amizay ianao. Alléluia. De teto zany izay ny zavatra nitranga tamin'i Jerosalema. Amen. Ka miantefa amintsika firenentsika ihany koa izay zavatra izay. Hitantsika ny firenentsika amin'izao fotoana izao. Aiza no tsy andehanan'izay mpitondra tonga eo? Hmm? Fa mihavana mihavana, io fihavanana io misy antony ry havana. Ny fihavanana matoa ianao mihavana misy fifanarahana ao. Alléluia. Misy fifanarahana ao mety tsy hitantsika ety tsy hitantsika eo miharihary fa zavatra spirituel ara-panahy zany. Amen. Zay nandravan'Andriamanitra ny tanànan'i Jerosalema. Na dia hoe nanao fifanekena ary, nanao fifanekena taminy ary ny zanak'Israely tiany. Fa noravany satria nandao azy, tsy nihaino azy. Dia ny olona fidiny no mampiverina mampibebaka ilay firenena. Dia Jeremia anisan'ny nofidin'Andriamanitra hampiverina hampifoha ny Israely. Satria isaky nanota izy ireo dia resy. Isaky manota izy ireo ka misy ny ady dia resy. Amen. Zay midika fa ny fahotana dia tsy miaro ao anaty fahotana mihitsy Andriamanitra. Raha vao tsika manota dia resy tsika. Ka eto zany mitodika amin'ny firenentsika. Ka na dia hitady fihavanana aiza na aiza, ary na iza n'iza ary mitondra. Alléluia. Raha vao tsy miverina amin'Andriamanitra dia zava-poana n'iza n'iza ho tonga eo dia tsy hahita ny rariny mihitsy isika. Aleloia. Fa ny tadiavin'Andriamanitra dia tsika miverina aminy tanteraka. Tsy hoe miverina amin'ny fombafomba ty aho fa mandeha am-piangonana, tsy izay. Amen. Firifiry moa ny mpitondra manam-pahefana mandeha any am-piangonana? Tsy manenjika na iza na iza fa ny fahamarinana ambarako eto. Fa raha vao tsy miala amin'ny ratsy ianao, mbola manaiky kolikoly ianao, manaiky ianao miharoharo amin'ny faharatsiana, dia tsy hahita an'Andriamanitra mihitsy ary tsisy fiovana. Amen. Jereo ny fiainantsika Malagasy teo aloha fa tia fihavanana, tao anatin'ny firaisankina, tao anatin'ny fifankatiavana. Fa ampitahao zany ankehitriny fa fitiavan-tena sy fitiavam-bola no manjaka. Au contraire, mifanohitra an'le fiainana teo aloha. Nefa tadidio tsara fa Andriamanitra dia ao anatin'ny fitiavana, ao anatin'ny fanetren-tena, ao anatin'ny fihavanana, ao anatin'izany Andriamanitra. Fihavanana amin'ny tsara fa tsy ny ratsy. Ankoatran'le lazaiko teo hoe mandeha mihavana amin'ny firenena eto ny firenena satria te handroso. Le fandrosoana, Andriamanitra mihitsy no mampandroso an'io. Amen. Alléluia. Firy taona, firy taona nitady fandrosoana antsika, andeha mandeha makary, mandeha makaty, mandeha na ho aiza na ho aiza, rehefa tsy ao Andriamanitra dia sasa-poana antsika. Alléluia. Fa hoy izy Andriamanitra, hoy izy ny tena Andriamanitra amintsika androany hoe antsoy aho izy dia valiako ianao. Izany hoe miteny amintsika izany Jesosy hoe mila miantso azy isika. Mila miantso azy isika ka mibebaka. Mitady ny tavany dia ampisehoany zavatra mahagaga ao amin'ny firenentsika. Fa mahagaga anefa ny firenentsika ankehitriny efa Mankahala, mankahala mihitsy na ny fivavahana. Zany manambara fa tena hoe satana efa manjaka ao. Haleloia. Ka mila zany tsika miverina amin'Andria. Io miankina amin'ny isam-batan'ny tsirairay avy, isam-batan'olona tsirairay avy. Miverina amin'Andriamanitra, mandohalika mivavaka mibebaka, mitady ny tavana. Impiry impiry ny Israely niverin-dalana. Impiry impiry. Nefa Andriamanitra namindra fo. Niverina amin'Andriamanitra izy ireo, dia mamindra fo Andriamanitra. Ka raha isika ihany koa miverina amin'Andriamanitra, mitady ny tavany, dia mihaino antsika Izy ka mampilamina sy mampandroso ny firenentsika amin'ny fahamarinana sy ny fahamasinana. Izay aloha ny voalohany indrindra. Haleloia. Dia tohizako ny tenin'Andriamanitra hoe, dia indro ho tanterahako tokoa ny fanasitranana azy. Eny, ho sitraniko izy. Ary hasehoko aminy ny haren'ny fiadanana sy ny fahamarinana. Ary ny Joda sy ny Israely dia hampodiako avy amin'ny fahababoany, ka ahoriko ho toy ny taloha izy. Amen. Mazava tsara tenin'Andriamanitra hoe, indro ho tanterahako tokoa izy ny fanasitranana amin'ilay tany. Ho tanterahan'Andriamanitra ny fanasitranana amin'ny tanin'ny Israely raha miverina amin'Andriamanitra ka alain'Andriamanitra ho esoriny amin'ny fahababoana ka ahoriny indray ny fanekena, ampodiany tahaka ny teo aloha, ary hodiovo, hodioviko ho afaka amin'ny helony rehetra izy izay nanontany tamiko, ka havelako ny helony rehetra izay nanotany sy nihodinany tamiko. Amen. Mila miverina amin'i Jesosy tsika Malagasy. Aleloia. Miverina aminy tanteraka. Tsy tadidiko aho fa misy mpitondra teo mpanjaka teo aloha fa tena hoe nandeha amin'ny fahamarinana sy ny fahatahoran'Andriamanitra tamin'ny andron'ny faha mpanjaka. Fa rehefa nanomboka nanomboka tapitra ny andron'ny faha mpanjaka nanomboka ny andron'ny président de la république nanomboka teo nisy ny fisarahana amin'Andriamanitra. Fa ny andron'ny faha mpanjaka marina nisy ny fanenjehana kristiana satria nahoana moa nisy ny fanenjehana kristiana tao amin'ny firenentsika? Dikan'izay izany niaina tamin'ny fahamarinana ny firenentsika. Dikan'izay nivavaka ny Malagasy. Haleloia. Tsy hisy intsony, tsy hisy foana ny fanenjehana atao raha tsy hisy fivavahana atao. Ny fivavahana tena nijoro amin'ny fahamarinana, fatahorana Andriamanitra, dia nenjehina novonoina. Amen. Fa ankehitriny aiza zany? Haleloia. Mitaky zany antsika Jesosy hiverina amin'ny teo aloha. Marina sarotra zany. Fa ny fiverenany dia itsika manaiky an'Andriamanitra. Satria voateny foana Israely amin'io firenentsika io. Tsy haiko fa tadidiko efa ela zay nisy vehivavy anankiray sa iza anankiray nandeha tany Madagascar niteny hoe manino io izy? Inona ny teneny tsy tadidiko tamin'izay hoe ny anton-diany handeha any avy any Belgique angamba ilay vehivavy. Dia hoe ity tanàn'i Madagascar ity no fidin'Andriamanitra moa ahoana izy efa ela be nenoko an'ilay izy. Io tanindrazantsika io dia tian'i Jesosy ary firenena voafidy avy amin'ny taranaka voafidy. Amen. Firenena izay hoe mieritreritra ny olona, mieritreritra izany tsika hoe mahantra. Mahantra ny firenentsika. Indraindray ataon'Andriamanitra ireny hiarovany ny firenentsika, hiarovany ny zavaboary ao anatin'ny firenentsika, hiarovany le fahamasinan'ny firenentsika, naturel ny firenentsika. Fa nahoana ny ataon'i Satana? Entiny ilay mpitondra mandeha any amin'ny firenena samihafa, dia manao izay tiany atao amin'izay ny firenena, miditra ao amin'ny firenentsika. Mihamaloto ilay firenena amin'izay fotoana izay. Jereo fotsiny anie ny zavatra aty ivelany e. An? Le rivotra iainana ary tsy naturel. Tsisy intsony zavatra naturel zany na ny sakafo. Fa jereo ny firenentsika. Naturel ny retraretra. Voajanahary mbola hita ao. Amen. Zay anefa varotra antsika maimaimpoana ny fe satria te hanan-karena isika. Ny hananantsika harena dia ao amin'i Jesosy irery ihany. Haleloia. Maitso, nahoana no antsoina hoe maitso i Madagasikara? Satria mbola feno ala, zavaboary naturel, le noharian'Andriamanitra hatramin'izay mbola ao, ny hazo, ny zavamananaina, ny zavamaniry. Izay tiantsika horavana anefa. Amen. Andriamanitra tia le zavatra nohariany hitany eo hoe naturel. Amen. Ny Malagasy anefa mbola ao anatin'izany. Satria nofidiny ho azy ny firenentsika. Masina ho azy. Zay le hoe maitso, maitso i Madagasikara. Ka indraindray tsika maimaika mahita an'le fivoarana aty ivelany. Ah, aty tena mivoatra, aty tena zao. Fandrika be ataon'i Satana. Fandrika ho antsika. Raha teo amin'ny tsy fahalalana antsika, manaiky ao tsy tamin'ny tsy fahalalana. Fa efa antsika zao efa mahalala an'i Jesosy. Amen. Hitantsika fa tena tsy normal ny zavatra iainana aty ivelany. Jerentsika anie mandeha tsika any amin'ny tanindrazantsika, vao mandeha tsika dia ala, ala. Zany hoe mbola azo tena hoe hambolena sy aty nga afaka mamboly zany ianao. Amen. Fa izay no nanimba ny Israely teo. Satria te hitovy amin'ny firenena hafa, mihavana amin'ny firenena etsy, mandeha amin'ny firenena etsy. Mora amin'i Satana ny mandray an'ilay firenena, mora an'i Satana mividy an'ilay firenena. Amen. Dia Andriamanitra izany miteny amintsika Jesosy hoe mbola vonona Izy. Vonona Izy hanadio antsika, hanadio ny firenentsika. Aleloia. Andininy fahavalo, andininy fahasivy, ary ho anarana mahafaly ahy izany, sady ho dera sy voninahitra ho an'ny firenena rehetra ambonin'ny tany, izay handre ny soa rehetra ataoko aminy, dia hatahotra sy hangovitra izy noho ny soa rehetra sy noho ny fiadanana rehetra izay ataoko aminy. Haleloia! Anarana mahafaly ho azy ny anaran'ny firenentsika. Lasa ho reharehan'i Jesosy raha tena miverina aminy tanteraka. Amen. Isika Malagasy. Ho dera sy voninahitra ho an'ny firenena rehetra. Zay lazaiko teo hoe tsika mieritreritra hoe mahantra ny firenena, tsy mahantra mihitsy ny firenentsika. Fijery ety ivelany zany hoe mahantra zany. Fa raha ny zavatra norin'Andriamanitra ao amin'ny firenentsika tsy mahantra isika. Feno volamena, feno vato. Fa isika no mampahantra ny firenentsika. Itsika no mamaritra ny firenentsika. Fa raha ny firenentsika dia nohariana naturel mbola ao daholo. Amen. Jereo anie ny zavatra hohanina aty ivelany ampitahao ry havana ampitahao fa congelé daholo. Dia ireny anefa miteraka aretina. Fa jereo ny firenentsika zavatra frais. Vao avy nalaina avy any iny ny avarotra. Amen. Misy antony daholo izany. Zany midika fa voajanahary mbola ao daholo ny ao amin'ny tanindrazantsika. Kanefa inona jambain'ny devoly tsika tsy hahita an'izany. Jambain'ny devoly tsika tsy hahalala an'izany. Fa maimaika ny andeha ivelany, maimaika andeha ary satria vola. An, fandriky ny satana dia vola. Inona hoy izy ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Timoty milaza an'izay izy? Tsy ny vola ny ratsy fa ny fitiavam-bola. Diso tafahoatra loatra. Tia vola loatra. Te hanan-karena be eo noho eo. An. Nefa zay dia mahakorosy fahana antsika ary mampilatsaka antsika amin'ny fahotana. Amen. Ny aina tena hoe hita hoe tena hoe za tena mahatsapa an'izao ny hoe tena ilaina le zavatra naturel tany amin'ny fireneko. Alléluia. Zany anie na Israely teo aloha e. Israely hitantsika io fa tsy Israely intsony ankehitriny, tsy Israely teo aloha intsony. Efa misy fiovana be dia be. Fa ny Israely teo aloha tamin'ny andro tamin'ny andron'ny Tompo, tamin'ny andro izany, tamin'ny andron'ny mpianatra, jereo anie namaky Baiboly ianao hitanao hoe fiainana tsotra. Andriamanitra mipetraka amin'ny zavatra simple. Tsy ao anatin'ny zavatra luxe mihitsy, zay le hoe fireharehana manko zavatra luxe. Fa ao anatin'ny zavatra naturel. Nandravany ny tilikambon'i Babela. Hein? Satria nahoana? Satria ny olona te te hiakatra, te hiakatra, te hiakatra, te hanam-boninahitra foana. Teo ambony, teo ambony. Naravan'Andriamanitra. Fanetren-tena no ilan'Andriamanitra amintsika. Fa raha vao misy ny fireharehana teo aty, teo ary, teo izao, dia efa miala Andriamanitra zay. Efa Satana miditra amin'izay fotoana izay. Ka zay mahatonga an'Andriamanitra miarahaba, miarahaba na ireo firenena hitantsika. Io anie fampibebahana ny olona. Mba ho tonga saina ny olona, indrindra ny Israely. Ho tonga saina hoe ho tonga tokoa Jesosy rehefa akaiky. Horohorontany izao hitantsika tany Turquie, Syrie, vao vetivety koa Maroc. Tokony hahatonga saina zany ny firenen'i Israely satria pays arabe le izy. Alléluia. Mba hiverenany amin'Andriamanitra marina. Satria raha Israely hitantsika io tsy ny Israely tao aloha intsony io. Non, efa zavatra efa amboarina aty aoriana. Fa ny fiainan'i Israely teo aloha simple. Amen. Zay ny ilain'i Jesosy na amin'ny firenentsika io. Raha hitady fihavanana Amerika, Canada zay, na ireo firenena ireo aza mitady efa efa miha miha ahoana no ilazako anazy ny économie amin'izao efa mihapotika mihapotika miharava miharava, ho aiza ary tsika? Mila mitodika amin'Andriamanitra antsika Malagasy. Alléluia. Ho avy ny fotoana samy ho sahirana daholo ny firenena hihazakazakaiza. Alléluia. Asehon'Andriamanitra mihitsy amin'izao rehetra izao fa Izy no tompon'izao rehetra izao, Izy no mpanjakan'izao rehetra izao. Ka hoy Izy ny Tompo amintsika hoe, raha antsika miverina aminy ny firenentsika, dia hoy Izy ny tenin'Andriamanitra hoe, anarana mahafaly ho an'Andriamanitra, ary dera voninahitra ho an'ny firenena ambony tany, izany hoe asehon'Andriamanitra mihitsy ny laza ny firenena izay mankatò Azy. Dia hatahotra sy hangovitra izy noho ny soa rehetra sy noho ny fiadana rehetra izay ataoko aminy. Manomboka hangovitra na ny firenena hafa noho ny soa izay asehon'Andriamanitra amin'ny firenentsika, ny fiadanana izay apetrany ao raha antsika manaiky mibebaka mandeha manao fahamarinana. Andininy 10, Izao no lazain'ny Tompo, Mbola ho re indray eto amin'ity tany ity izay ataonareo hoe rava, ka tsy misy olona na biby fiompy intsony, dia eto amin'ny tanànan'i Joda sy ao amin'ny lalamben'i Jerosalema izay efa lao. Izany hoe ilay atao hoe rava. Mieritreritra izany tsika eo ankehitriny hoe mivoatra ny firenentsika. Mieritreritra antsika zany hoe efa zao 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 ny rehetra rehetra ho firenentsika. Kanefa zany eo imason'Andriamanitra hoe rava. Miharava. Zay le hoe ny fihevitra sy ny fijerintsika olombelona tsy mitovy amin'ny fijerin'Andriamanitra. Ohatra zao tsika te hitovy amin'ny firenena mandroso. Jerentsika firenena mandroso aty manana ah zay koa manana an zay koa zao an. Fijerin'Andriamanitra satria fahaizana diso tafahoatra loatra efa te efa tsy te hiraharaha an'Andriamanitra intsony. Raha vao manomboka antsika te hanana te hanana fahaizana na samirery an, te ho ambonin'ny rehetra rehetra dia dikan'izay ianao an rava eo anatrehan'Andriamanitra. Tsy fantany. Aleloia. Mieritreritra antsika zany mahita ny trano ngeza be mijoalajoala, mahita ny zavatra fandrosoana aty firenena ivelany dia hoy isika eo Andriamanitra. Jerentsika amin'izao ary robot efa amboarina. Tsy haiko taiza nahita hoe misy nanamboatra robot tany Afrika angamba iny. Dia Chine koa. Mamboatra robot dia ampitenenina le robot. Fahaizana efa diso tafahoatra. An? Izany anefa miteraka faharavana handravan'Andriamanitra an'izao tontolo izao ity. Izay mila fantatsika. Hoe Andriamanitra handrava satria efa tezaina tonga nandravany an'i tilikambon'i Babela. Satria te hitovy hiakatra, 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 hanakatra ny lanitra. Ravan'Andriamanitra. Dia isika handroso hihoatra, hihoatra koa ny Malagasy. Vao maika izay ny handravan'Andriamanitra ny firenentsika. Alléluia. Dia mampahantra ny Malagasy, tsy mampahantra, au contraire mampiadana ny firenentsika. Amen. Mila fahamasinana ny tanintsika. Fa raha vao be dia be ny zavatra ampidirintsika ao firenentsika dia mihamaloto. Amen. Mijery an'ilay any Afrika mamboatra ilay sary robot ireny aho, miteny ilay robot dia tena hoe tena ankasitrahana, tena hoe tsy haiko hoe nalefa mihitsy hoe nalefa télé, nalefa télévision, tena hoe nomena voninahitra mihitsy ilay olona namboatra ny robot. Io robot ihany no hamono antsika amin'ny farany. Ny any Chine moa dia robot no mitondra orinasa. Aiza hatramin'izay nisy an'izany? Zay ny tiantsika Malagasy hitovy amin'izay, hitovy amin'ny firenena mandroso. Fahapotehana eo anatrehan'Andriamanitra. Potehin'Andriamanitra satria tsy miraharaha an'Andriamanitra intsony. Satria manko robot zany anie te hamboatra olona e. Te hamboatra olona zany mamboatra robot zany. Satria matoa mitondra orinasa zany dia sahala ny olona. Tsisy anefa afaka hamboatra olona afa tsy Andriamanitra rery ihany. Haleloia. Mila antsika mibebaka ho an'ny firenentsika. Amen. Fampandrosoana e, fampandrosoana e, hitady fampandrosoana à gauche à droite tsika fa vao maika mahapotika ny firenentsika. Lalana idiran'i Satana. Andriva 11, Ny feo mifaly sy ny feo miravoravo dia ny feon'ny mpampakatra sy ny feon'ny ampakarina. Haleloia! Io no ilain'i Jesosy ho hita ao amin'ny firenentsika. Ny feon'ny mpampakatra, ny feo mifaly sy ny feo miravoravo. Ny feon'ny mpampakatra dia Jesosy, ny feon'ny ampakarina dia isika kristiana. Ny tokony hifalifaly sy ravoravo hita. Miderà an'ny Tompo Andriamanitry ny maro fa tsara Izy, fa mandrakizay ny famindram-pony. Dia izay mitondra fanati-pisaorana ho ao an-tranon'ny Tompo, fa hataoko tonga tahaka ny tany aloha ny fahatsarany, hoy ny Tompo. Aleloia. Raha miverina toy ny teo aloha tsika ka mankalaza an'Andriamanitra, dia ho hitantsika ao ny voninahitr'Andriamanitra. Aleloia. Ho hitantsika ny voninahitr'Andriamanitra ry havana. Be dia be ny aretina miseho fa Andriamanitra mahay manasitrana. Raha tena tiantsika hanjaka ao amin'ny firenentsika, tsy ho sahirana tsika hitady fitaovana avy ery avy ety e, amin'ny hopitaly e, fa mivavaka fotsiny tsika dia efa misy sitrana ao. Haleloia. Mila an'i Jesosy ny firenentsika. Jesosy marina fa tsy Jesosy ihany koa. Amboamboarina la Jesosy indraindray ny olona. Tsy i Jesosy any an-danitra. Ny tiako hotenena eto dia le fiangonana tsy izy na le fampianaran-diso satria efa tafiditra any Madagasikara koa izany. Efa be dia be ny fiangonana mijoro etsy sy eroa nefa vao may manapotika ny firenena. Mitondra fanahy hafa. Haleloia. Dia lasa le olona no indraindraina fa tsy Andriamanitra intsony. Mila mibebaka re tompoko, mila mibebaka. Amen. Zany mahatonga fahatezeran'Andriamanitra amin'ny firenentsika. Io anie tsy olona anankiray e, raha vao misy anankiray misy fahotana zany dia misy olona anankiray manao zavatra tsy mety dia tezitra Andriamanitra dia ho an'ny rehetrarehetra no mandray ny vokan'iny. Fa tsy le olona anankiray. Ny rehetrarehetra mandray an'iny, firenena manontolo mandray an'iny. Haleloia. Fa ny tadiavin'Andriamanitra dia tena fivavahana marina sy fahamarinana, fahamasinana no hita ao amin'ny firenena. Ary ho enao ny feon'ny mpampakatra dia ny feon'i Jesosy ho hita, ho re ny lazan'i Jesosy ao amin'ny firenentsika. Ary ho re ny lazany. Aleloia. Ho indraindraina ny anarany. Amen. Ary itsika ihany koa manome voninahitra azy. Haleloia. Misy ny fivavahana mijoro amin'ny marina. Misy mijoro amin'ny marina ao, mitory ny fahamarinana. Misy koa anefa vao mainka hanapotika ny fiainan'ny Malagasy. Aleloia. Izao no lazain'ny Tompo Andriamanitry ny maro, eto amin'ity tany efa lao tsy misy olona na biby fiompy ity, sy amin'ny tanànany rehetra dia mbola hisy fonenan'ny mpiandry ondry, hampandriany ny ondry aman'osiny. Dia amin'ny tanàna any amin'ny tany havoana, sy amin'ny tanàna any amin'ny tany lemaka amoron-tsiraka, ary amin'ny tanàna any amin'ny tany atsimo, sy amin'ny tanin'i Benjamina sy amin'ny manodidina an'i Jerosalema, ary amin'ny tanànan'i Joda, ary ny ondry aman'osy mbola handroso araka ny fitondran'ny mpanisa azy, hoy ny Tompo. Haleloia! Izany hoe mbola hisy izany tanàna ao an, mety misy tanàna ao an, izay natokan'Andriamanitra, mety tsy fantatsika izany, fa mety misy ao mponina kely na olona kely ao natokan'Andriamanitra hanome voninahitra azy, amen, ao ohatra hoe raisintsika hoe ao amin'ny firenentsika ohatra, haleloia, dia miteny izy hoe. Dia hampandriana hatramin'ny biby fiompy miadana sy ny sisa satria ao Andriamanitra. Mety misy tanàna kely tsy fantatsika fa io tanàna io manompo an'Andriamanitra ohatra. Na misy olona ao mitarika ny olona ao hivavaka. Mety any amin'ny toerana any ambanivohitra farany any ambanivohitra tsy fantatsika. Fa io no hitondra fahazavana ho amin'ny firenentsika. Amen. Amin'ny fotoan'andro avoakan'Andriamanitra. Satria indraindray izany ireny an. Afenin'Andriamanitra amin'ny toerana anankiray. Ohatr'izany ny mpanompony. Satria ilay Satana fantatsika fa mihodinkodina foana mitady handavo antsika mpanompony. Fa misy fotoana atokan'Andriamanitra mihitsy tsy ho fantatra, tsy ho heno. Fa rehefa tonga ny fotoana avoakan'Andriamanitra. Aleloia. Ka ho avy izany fotoana izany. Mety misy any tsy fantatsika, any amin'ny toerana samihafa. Amen. Ohatra zao raisiko ohatra hoe be dia be tsika aty ivelana ohatra, aty ivelany, nantsoin'Andriamanitra. Fa mbola tsy tonga ny fotoana, amen, ahatongavan'ilay fotoana anaovanao ny asa itondran'Andriamanitra anao any amin'ny firenenao. Fa rehefa tonga izany fotoana izany, mety hoe taty ivelany anao novolavolaina amboan'Andriamanitra, an, izany hoe natokany amin'ny toerana anankiray. Tonga le fotoana andeha amizay ianao, aleloia, hitondra fahazavana ho an'ny firenenao. Zay zany mahatonga an'i Jesosy miteny hoe mila miala le fanahin'ny tahotra. Aleloia. Mila miala ny fanahin'ny tahotra. Fa mila vehivavy mahery, lehilahy mahery Jesosy. Hitsangana ho an'ny firenena, ho fahazavana. Amen. Na hatrany am-prison ary ny hiafaranao. Ho fahazavana ianao, tsy voatazon'ny prison zany ny herin'Andriamanitra. Izay nambarany amin'i Paoly sy Silasy teo, fa na tany an-tranomaizina izy ireo mbola niseho ny voninahitr'Andriamanitra. Na tany an-tranomaizina Josefa mbola niseho ny voninahitr'Andriamanitra. Na tany an-davaky ny liona Daniela mbola niseho ny voninahitr'Andriamanitra. Amen. Esory ny tahotra ao anatintsika. Mijoroa amin'ny fahamarinana sy ny fahamasinana fa izany no ahitanao ny voninahitr'Andriamanitra. Ho fahazavana ao amin'ny firenenao. Mila fahazavana ny firenentsika dia Jesosy ilay fahazavana. Amen. Indro avy ny andro iny Tompo izay hanatanterahako ny teny soa izay nolazaiko ny amin'ny taranak'Israely sy ny taranak'i Joda. Amin'izany andro izany sy amin'izany fotoana izany dia hampaniry rantsana marina ho an'i Davida Aho, ary hanao fitsarana sy fahamarinana amin'ny tany Izy. Haleloia! Tonga ny andro, ary ao anatin'izany tsika, avy ny andro ankehitriny izy. Indro avy ny andro iny Tompo, izay natanterahako ny teny soa, izay nolazaiko ny amin'ny taranak'i Israely sy ny taranak'i Joda. Andriamanitra tsy mivadika amin'ny teniny, fa ny teny rehetra izay nolazainy, ka raha avy amintsika ny taranak'i Davida, avy amintsika ny taranak'i Israely, dia tsy maintsy miverina amintsika izany. Haleloia! Manatanteraka an'izany ny Tompo, tanteraka amin'ny fotoan'androny, satria ny Tompo manana ny fotoanany. Manana ny fotoanany Jesosy. Haleloia! Ka na tsy hihaino ary ny mpitondra, na tsy hihaino ary ny governemanta, na tsy hihaino n'iza n'iza, tsy maintsy hiposaka ny fahazavana ao amin'ny firenenao. Aleloia. Amen. Miposaka zany tsy maintsy hita ao amin'ny firenenao. Aleloia. Ary ahariharin'Andriamanitra, asehon'Andriamanitra satria tsy maintsy hare. N'iza n'iza, tsy maintsy hahare ny filazantsaran'ny fahamarinana sy ny fahamasinana, na hatraiza hatraiza zay vao tonga ny farany. Haleloia. Ka tsisy hilaza fa zaho tsy nandre, tsisy hilaza hoe zaho tsy nahare an'izany hoe mila fahamasinana anatiny sy ivelany zany, zaho tsy nahare izany hoe mila mila mihitsy madio am-po vao zay mahita an'Andriamanitra, tsisy hilaza hoe tsy nandre an'izany. Amen. Fa samy handre. Izay no hiposahan'ilay fahazavana. Izany no hampibebaka olona marina. Haleloia. Ka raha ianao tsy sahy hilaza, iza ary no hitondra fahazavana ao amin'ny firenenao? Raha ianao tsy sahy miteny, iza no hampahalala an'izy ireo? Amen. Iza no hampahalala an'izy ireo? Fa tsy maintsy tonga ankehitriny hampahalalana ny fahamarinana ao amin'ny firenentsika. Amen. Ary tsy azo sakanana izany. Hisakana izy ireo fa tsy ho azo sakanana satria ny herin'Andriamanitra, ny herin'ny lanitra no hidina. Haleloia. Ampifoha ny Malagasy. Ampifoha hatrany amin'ny filoham-pirenena. Amen. Alalan'ny marina. Tsy le marina takotakonana fa ny fahamarinana mihitsy no ambara. Haleloia. Izany manko mahatonga le fampianaran-diso. Izany no mahatonga fampianaran-diso satria tsy eken'Andriamanitra ary tsy eken'i Jesosy satria nahoana ny fahamarinana. Izay mahatonga an'Andriamanitra Jesosy efa reraka amin'ny pasitera satria tsy miteny ny marina. Satria afenina ny marina. Voalohany tena hoe nofidin'Andriamanitra, tena fidin'i Jesosy a, fa rehefa tonga eo, efa mihamaro ny ny mpino, manomboka miova, manomboka miova. Tsy azontsika ovaina io teniny io, tsy azontsika amboamboarina io, fa tsy maintsy ambaranao. Rehefa hoe zao dia zao, rehefa tsy azo atao zao, azo atao zao. An! Haleloia. Fa raha voavadika antsika io, miala Jesosy satria izy ao anatin'ny teniny. Amen. Ka raha ianao anisan'ny nofidiny, katsaho ny fahamarinany, katsaho ny fahamasinany. Dia izany no ambarao. Haleloia. Katsao ny fahamarinana sy ny fahamasinana dia hitan'Andriamanitra izao sy ianao. Katsao aloha izy ny fahamarinako sy ny fahamasinako. Izany no tenin'i Jesosy. Amen. Ka aza avadibadika le tenin'Andriamanitra. Raha nofidin'ny Tompo anao, raha nofidin'i Jesosy ianao, aza matahotra olona. Amen. Teneno ny marina. Teneno ny marina. Hoe mampiditra any amin'ny helo zao. Eh. Izany daholo nanenjehana an'ireo kristiana teo alohantsika. Nanenjehana an'ireo mpianatra teo alohantsika. Fa raha ohatra ianao tsy samy anao sy Jesosy izay. Raha menatra ahy izy nareo, dia menatra anareo ihany koa. Raha matahotra an'Andriamanitra ianareo, matahotra an'Andriamanitra izay anary anareo melo. Raha antsika tsy miteny izay rehetra ampitenen'i Jesosy antsika, adinina amintsika ny rany io olona io. Adinina amintsika ny rany. Na ho halan'io olona io ianao, na ho esoin'io olona io ianao, aza matahotra. Torio foana Jesosy ny marina. Amen. Marina misy ny fahazazana ara-panahy. Misy ny fahazazana ara-panahy. Fa tsy ho zaza foana ianao. Tsy omena ronono foana ianao. Omena biberon foana ianao. Fa rehefa avy eo ianao tezaina, tezaina, toriana dia avy eo ianao handeha ihany koa hitondra olona. Haleloia. Avy eo ianao handeha hitondra olona koa rehefa avy eo. Ka aza matahotra olona ianao. Fa itsika le Ja- le Jaona mpanao batisa ankehitriny. Itsika le le Paoly ankehitriny. Izy ireo efa nahavita, efa nahavita ny asa nanirahan'Andriamanitra azy. Fa isika ankehitriny, iza ary no hanambara ny marina amin'ireo firenentsika ireo? Haleloia. Amin'ireo mpitondra, amin'ireo mpikirakira rehetra ao amin'ny ao amin'ny mpitondra, tsy haiko intsony hoe mpitondra amin'ny gazety sy ny sisa. Haleloia. Feno kolikoly. Miainga hatrany io. Miainga ao. Amen. Haleloia. Fa ny olombelona tsy tia ny marina. Tsy tiany ny marina. Tsy tiany hokasikasihina ny, ny, ny momba ny tena zany sarotra be zany. Ah, zany tenitenenina an'izany. Nao fa tena mpangalaiko miaramila izy ho vonoina sy ny sisa atao am-pigadrana. Firifiry ny mpitondra ny eo amin'ny gouvernemanta ao amintsika amin'izao fotoana izao déçu ao anatin'ny adin-tsaina tsy milamina noho ny inona? Noho ny fitiavam-boninahitra. Mila an'i Jesosy izy ireo. Mila an'i Jesosy. Alléluia. Mety tsika no ataon'i Jesosy fitaovana. Tsika no ataon'i Jesosy fitaovana ampifohan'izy ireo. Amen. Misy ny gadragadra fotsiny amin'izao ny zavatra hoe tsy nataony akory ohatra na nisy zavatra tsy fantatro mety zavatra atao gadra fotsiny amin'izao rehefa tonga ohatra hoe misy misy fankahalana ady dia mifampitory dia gadra fotsiny amin'izao any mila an'i Jesosy izy ireo. Amen. Mba ho tahaka an'i Daniela antsika, ka hatramin'ny mpanjaka niaiky ny halehibiazan' Andriamanitra antsika. Andininy faha 16, Amin'izany andro izany dia ho vonjena ny Joda, ary Jerosalema andry fahizay. Ary izao no hanononana azy, Jehovah no fahamarinantsika. Haleloia! Jesosy ilay fahamarinana. Raha antsika manaiky ho vonjen'i Jesosy, raha manaiky tsika ho vonjeny, dia le fahamarinana no manjaka. Amen. Satria Izaho izy no lalana sy fahamarinana ary fiainana. Tsy afaka hilaza antsika an'i Jesosy nefa tsy mandeha amin'ny fahamarinana. Andiva 70 Fa izao no lazain'ny Tompo, Davida tsy ho diso zanakalahy hipetraka eo amin'ny seza fiandrianan'ny taranak'Israely. Amen. Fantatsika fa Solomona no napetraka teo. Tsy diso zanakalahy izy satria nankasitrahan'Andriamanitra Davida. Mpanjaka nankasitrahan'Andriamanitra. Misaotra Fanahy Masina. Raha mitovy amin'i Davida daholo ny mpanjakan'ny eran'ny firenena eran'izao tontolo izao, dia tena niadana antsika. Niadana. Davida kely, hendry, nanam-pahendrena. Taiza nisy an'i Daniela? Hmm? Mpiandry ondry. Mpiandry ondry Daniela. Eh, azafady, i Davida. Tany izy nofidin'i Jesosy, nofidin'Andriamanitra. Iza nanam-po? Haleloia. Andriamanitra ry havana, mijery ny zavatra kely indrindra farany ambany. Amen. Indraindray tsika mieritreritra hoe ah manana an'i Jesosy dia tena luxe be ananako izao rehetrarehetra izao. Tsy ho diso hevitra amin'izany ianao. Fa Davida any am-piandry ondry izy, hitan'Andriamanitra ny fony, ny fiainany, ny toe-pony, toe-panahiny, fahendreny, hitan'Andriamanitra. Mitendry lokanga izy any, miandry ondry izy any. Misy liona hihinana an'ilay ondry, izy no miady amin'ilay le liona. Aleloia. Izany hoe nahatoky Davida, mpiandry ondry ny rainy. Izay nahatonga an'Andriamanitra nifidy azy. Eritrereto izany mpiandry ondry izany lasa mpanjaka. Izany ny herin'Andriamanitra ry havana. Izany ny heriny. Ary raha ohatra an'i Davida daholo ny mpanjaka rehetra aty ambonin'ny tany, dia tena hoe nifaly Andriamanitra, ary ny anaran'Andriamanitra no misandratra. Haleloia. Nihira mpihira Davida, mpitendry lokanga Davida. Haleloia. Nanenjehin'i Saoly ary izy nanetry tena. Tsy namono an'i Saoly mihitsy na dia hitan'i Saoly efa tratran'izao, fa nataon'Andriamanitra tratran'izao fa tsy namono an'i Saoly izy. Fa olom-boahosotr'Andriamanitra izy io, tsy afaka izany hanendry tanana aminy. Fahendrena izany, fahendrenan'i Davida. Nieritreritra ireto rahalahiny ireto, nitsangana fa hoe hosorana ho mpanjaka, falifaly ny rahalahiny. Moa ve hoy Samoela tsy misy zanakao hafa afa-tsy ireto? Mbola misy izy anankiray ihany fa aa ino izy tsy hafa mpiandry ondry any. Izay le fijerin'olombelona. Ino izy iny iny kelikely tsisy le tenitenenao kely mihitsy no ilain'Andriamanitra. Iny izy mpiandry ondry ihany fa izy no fidin'Andriamanitra. Antsoivo izy Samoela fa izaho tsy afaka hanosotra anareo raha tsy eto izy fa izy no fidin'Andriamanitra. Alléluia. Nosorana izy ny diloilo. Amen. Ka any Andriamanitra ny fanekena nataony tamin'i Davida, nametrahany an'i Davida ho mpanjaka tsy hadinony mandrakizay. Raha antsika manao soa mandrakariva, amen, tsy hadinon'Andriamanitra izany. Tsy hadino ka hatramin'ny zanany napetrany teo. Fa niteny Andriamanitra raha ianao izy manaraka ny dian'ny rainao dia homba anao aho, tsy hanary anao aho. Fa Solomona nivadika tamin'Andriamanitra. Noho ny inona? Io le mampiditra olona be dia be. Ndao avy ery, iza namangy anazy daholo no nahita ny fahendren'i Salomona? Tonga daholo ny firenena samihafa. Zay le lazaiko teo, fitaka reny, fitaka idiran'i satana. Eo amizay enao manomboka manaraka an'le andriamanitry n'ilay vehivavy be dia be izy. Amen. Irika idiran'i satana reny. Hoe tonga aty misy, ary zany namitahan'i satana fiangonana maro. Fiangonana maro voafitaka. Amin'ny hoe ah andeha mampandroso maka fanomezana avy amin'ny avy amin'ny anona avy amin'ny Jesosy monja fo. Mitondra fanomezana, mampandroso ireo olona manankarena sy ny sisa, député, maire sy e ireny efa fanahy hafa ho entinao ao anatin'ny fiangonana mandoto ny fiangonana. Za tsy manenjika ny député sy ny sisa, tsy mankahala an'izy ireny fa au contraire ny mivavaka ho an'izy ireny mba tena hanolo-tena ho an'i Jesosy. Amen. Fa ny fiangonana lasa matahotra olombelona, lasa manome voninahitra olombelona. Haleloia. Ka any ianao manaiky an'ireny an, matimatin'ireny vola ireny amin'izay manomboka miditra amin'izay ilay fitsiritana sy ilay fieboeboana fa manomboka mandroso ny fiangonako, manomboka mahazo fanampiana etsy sy eroa aho, fa raisinao aby ny vola tsy fantatrao avy aiza na avy aiza. Tsy tia fiharoharoana Andriamanitra. Masina ny Andriamanitra antsika. Alléluia. Davida, isaky ny hanao zavatra nanontany an'Andriamanitra. Isaky ny misy zavatra manontany an'Andriamanitra. Alléluia. Ary ny Levita mpisorona tsy ho diso zanakalahy eo anatrehako, mba hanaterany mandrakariva fanatitra hodorana sy fanatitra hohanina ary fanatitra alatsa-drà. Izany hoe ny Levita ihany koa, hoy izy Tompo a, dia ataoko tsy very, tsy diso zanakalahy tokana eo anatrehako. Ny Levita dia fantatsika fa ao amin'ny tranon'Andriamanitra mandrakariva izy, manao asa fanompoana ao foana, izany hoe mandrehitra afo foana, mitondra ny fanatitra foana any amin'Andriamanitra, manao le fanatitra, vavaka fanatitra, fanatitra hodorana, fanatitra hohanina, fanatitra hafa latsa-drà. Io Levita io tsy miala ao amin'ny tranon'Andriamanitra. Nga hita izany ankehitriny? Tsy hita intsony izany. Alléluia. Izany no tadiavin'i Jesosy hiverina indray. Alléluia. Le manao fisoronana, le manao fisoronana ao amin'ny tranon'Andriamanitra, misy olona, mila misy olona foana ao amin'ny tranon'Andriamanitra mivavaka mandrakariva. Amen. Izany no voalazan'ny Baiboly. Ny Levita dia atao ho ao an-tranon'Andriamanitra foana mivavaka. Amen. Vao vetivety zao zao nampanofisin'ny Tompo aho. Lehilahy anankiray tsy fantatro izy. Tsy fantatro, nampanofisin'ny Tompo anah le lehilahy. Ho Levita hoy izy, ho Levitako izy. Ary tena marina zao fa mba tsy anah ny Tompo. Misy afo eo an. Le afo Mirehitra foana. Ah, misaotra Fanahy Masina, zay ilay izy. Ho Levita io lehilahy io, fa arakaraka ny fankatoavany. Amen. Dia hitako izy teo akaikin'ilay afo mitory. Amen. Tamin'izany fotoana izany dia nisy Levita foana ao manao fanatitra ho an'Andriamanitra. Fanatitra antsika ankehitriny, mivavaka ho antsika. Amen. Amin'izao fotoana izao mikatona ny fiangonana manomboka alatsinainy jusque lahady vao misokatra. Andiany faha-90. Ary tonga tamin'i Jeremia ny tenin'ny Tompo nanao hoe, Izao no lazain'ny Tompo, Raha mahafoana ny fanekeko ny amin'ny andro sy ny fanekeko ny amin'ny alina ianareo. Izao no lazain'ny Tompo, raha manafoana ny fanekeko ny amin'ny andro sy ny alina, ny andro sy ny fanekeko ny amin'ny alina ianareo, mba tsy hisy andro sy alina amin'ny fotoany, dia ho azo foanana koa ny fanekeko tamin'i Davida mpanompoko, tsy hananan'ny zanakalahy hanjaka eo amin'ny seza fiandrianana. Haleloia. Izay, raha tsika manafoana ny fanekentsika amin'Andriamanitra, andro aman'alina io. Le fanekenao tamin'Andriamanitra, tsy hoe izay tiatianao ihany ianao vao manaraka ny teniny, efa mazotozoto ihany ianao vao hivavaka, fa andro aman'alina hoy izy. Amen. Izay le asan'ny Levita teo. Asan'ny Levita andro aman'alina izy ao amin'ny tranon'Andriamanitra. Alléluia. Dia ny Levita, dia ny vahoaka, ny mpiangona ao no manome sakafo azy, no miantoka azy. Izany no lazainay amin'ny Testamenta Taloha, amin'ity Testamenta Taloha ity, ary izany no fahamarinany ny fiangonana teo aloha. Amen. Io Levita io mivavaka, mifona ho an'ny hafa, mitondra ny vavaka ny hafa, mitondra ny vavaka ny, ohatra misy olona zao hoe zao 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 ny olako dia izy mitondra an'iny. Zay le Levita ilan'Andriamanitra ankehitriny. Alléluia, ilain'i Jesosy ankehitriny. Fa ankehitriny moa zany tsy haiko na mbola misy an'izany. Fa mila antsika miverina amin'ny fahamarinana araka ny Baiboly. Fahamarinana araka ny Baiboly. Dia ho azo foanana koa izy ny fanekeko tamin'i Davida. Tsy hanana zanakalahy hanjaka eo amin'ny seza fiandrianana. Sy ny amin'ny Levita mpisorona mpanompoko. Toy ny hamaroan'ny kintana eny amin'ny lanitra izay tsy azo isaina, ary toy ny fasika any amin'ny ranomasina izay tsy azo afatra, dia toy izany no hanamaroako ny taranak'i Davida mpanompoko sy ny Levita izay manao fanompoam-pivavahana ho ahy. Haleloia! Izany, izany ny eken'Andriamanitra. Mazava ny tenin'Andriamanitra hoe izay no ilaina. Tokony ho maro tahaka ny kintana tahaka eny amin'ny lanitra hoy izy, sy tahaka any amin'ny fasika amin'ny ranomasina hoy izy, ny hamaroan'ny taranak'i Davida mpanompoko. Aiza le taranaka maro tenenin'i Jesosy eo? Isika le taranaka. Isika le taranaka avy aty aoriana, avy amin'i Davida. Sy ny Levita izay manao fanompoam-pivavahana ho ahy. Amen. Ilain'i Jesosy zany tsika miverina amin'izany. Ilain'i Jesosy tsika miverina amin'izany fa itsika zany indraindray hoe zatra le hoe ah ty nahazatra anah ty fiangonana ty tsy miala, izay le hoe anaram-piangonana. Le manaraka anaram-piangonana ianao. Ity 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 efa nanahabe anah hatramin'ny fahazazako efa tato ny vavako za tsy afaka miala ato. Dia ao zany ianao miaraka hirodana miaraka ao. Satria rehefa tsy Jesosy manjaka amin'io amin'io fiangonana io dia satana. Ka raha tonga Jesosy tsy ho tafakatra zany ianao. Amen. Mbola voafatotra ianao sahala any anaty prison zany amin'ny toerana anankiray. Fa raha ianao tena mandeha fahamarinana, tadiavo le toerana a, fivavahana hanafaka ny fanahinao, hahavoavonjy ny fanahinao ho any an-danitra. Ahafahanao mahita an'i Jesosy. Amen. Ah, zany efa fiangonana hatramin'izay io fa tsy afaka miala amin'io zay efa zao io. Dia ao zany ianao miaraka mirodana ao. Haleloia. Sy ny Levita izay manao fanompoam-pivavahana ho ahy. Ary tonga tamin'i Jeremia ny tenin'ny Tompo nanao hoe, Tsy hitanao va izay nolazain'ity firenena ity hoe, Ny fianakaviana roa izay nofidin'ny Tompo Jehovah dia efa nariany, toy izany no hanamavoany oloko, ka dia tsy vanonko firenena eo imasony intsony izy. Amen. Haratsian'olona amin'izay izany ny firenena. An? Ohatra raisiko ohatra ny firenena misy antsika. Izay firenena nofidin'Andriamanitra, nofidin'i Jesosy io firenentsika io. Dia hamavoin'olona izy ny olona hoe mahantra, firenena farany mahantra, firenena ratsy. Izay izany no jeren'olona ny firenentsika. Satria efa niala amin'Andriamanitra tsika. Satria tsika niala amin'i Jesosy. Dia ahoana amin'izay? Haratsian'ny olona amin'izay. Ah, firenena farany mahantra dia izay tian'olona atao amin'ny firenentsika. Kanefa aoka ho fantatsika fa ny Andriamanitra antsika dia lehibe. Ny Andriamanitra izay notompointsika hatramin'izay dia lehibe. Andininy faha-25, Izao no lazain'ny Tompo, raha tsy amin'ny andro sy amin'ny alina ny fanekeko, ary raha tsy notendreko ny lalàna fitondrana ny lanitra sy ny tany, dia hariako ny taranak'i Jakoba sy Davida mpanompoko, ka ny taranany tsy mba hanalako ho mpanapaka ny ny taranak'i Abrahama sy Isaka ary Jakoba, fa hampodiako avy amin'ny fahababoana izy ka hamindrako fo. Hoy izy ny tenin'Andriamanitra eto, raha tsy amin'ny andro sy amin'ny alina ny fanekeko izy, ary raha tsy notendreko ny lalàna fitondrana ny lanitra sy ny tany, dia hariako ny taranak'i Jakoba sy Davida mpanompoko. Satria Andriamanitra dia Andriamanitra ny fanekena Andriamanitra antsika io. Izay mahatonga antsika hoe manolo-tena antsika manao fifanekena amin'Andriamanitra amin'i Jesosy. Io Andriamanitra io dia Andriamanitry ny fanekena. Izay mahatonga an'i Satana maka tahaka ankehitriny hoe mila ilay olona manao fanekena aminy dia ampiasainy amin'izay. Satria izy maka tahaka izay nataon'Andriamanitra foana. Ka tsy maintsy misy fifanekena ao nataontsika tamin'i Jesosy. Ny fifanekena izay nataonao amin'i Jesosy dia tanteraho andro aman'alina izany. Amen. Fa raha tsy izany hoy izy Andriamanitra dia hariako izy, ny lalàna hoy izy izay fitondrana ny lanitra sy ny tany. Izany hoe efa nisy fotoana nitenenako an'izay hoe ny lalàna io, lalàna izay omen'Andriamanitra amin'ity tenin'Andriamanitra ity, tsy hoe vao tandroany na tsy hoe vao tandroany na amin'izao vaninandro iainantsika izao vao nisy fa hatramin'izay hatramin'izay efa nisy lalàna mipetraka tao an-danitra sy ety ambony tany. Izay mahatonga izay fehezinareo ety an-tany fehezinareo any an-danitra. Satria misy lalàna mipetraka ao izay napetrak'Andriamanitra. Ny didy folo izay nomeny any an'i Mosesy. Amen. Teny avy amin'Andriamanitra. Io lalàna nipetraka ho an'ny zanak'Israely tsy maintsy tandremana ary mbola tandremantsika ankehitriny. Na ao an-danitra ao misy izany lalàna izany ho an'izy ireo na ny anjely. Tsy hoe manao izay tiany atao ry zareo fa misy fitsipoka lalàna apetraka ao. Amen. Ka ny fitondrana ny lalàna, hoy izy ny fitondrana ny lanitra sy ny lalàna izay napetraka ny fitondran'ny lanitra sy ny tany, dia io tsy maintsy tanterahan'Andriamanitra. Fa raha tsy izany hoy izy dia nariako izy hatramin'ny taranak'i Jakoba sy Davida mpanompoko. Satria Andriamanitra tsy afaka miala amin'ny fanekena izay nataony. Efa niteny an'i Abrahama izy, efa niteny an'i Davida izy fa tsy maintsy hoy izy hisafidy zanakalahy avy amin'ny zanaka avy aminao aho, zanakalahy hitondra fire, hitondra ny fanjakana, hitondra ny firenen'Israely. Dia tsy maintsy tanterahan'Andriamanitra io. Efa fantatry ny hoe Solomona hivadika aminy, fa tsy maintsy manatanteraka ny teny izay noteneniny Andriamanitra. Amen. Tsy mivadika izy. Izay efa lalàna napetraka tao hoe hisafidy an'i Abrahama tsika. Fanekena vaovao no ataoko a. Fanekena vaovao no ataoko amin'i Abrahama dia Abrahama no safidiko. Dia avy amin'ny taranaky ny fara aman-dimby rehetrarehetra no anaovako ny fanekena. Dia notanterahan'Andriamanitra izany satria lalàna efa napetrany. Amen. Na dia tsy mbola ary ary izao rehetra izao dia efa ao anatin'ny programan'Andriamanitra hisy Abrahama. Na dia mbola tsy ary izao sy ianao dia efa fantatra hoe hisy izao sy ianao. Amen. Ary Abrahama no fidiny, ary Jakoba ho fidiny, ary Isaka ho fidiny, Davida ho fidiny, Daniela ho fidiny. Efa fantatra, mbola tsy ary Jaona Mpanao Batisa, efa misy, efa fantatr'Andriamanitra hisy Jaona Mpanao Batisa. Izay zavatra izay mila fantatsika. Mbola tsy ary Samsona, efa novolavolain'ny efa fantatr'Andriamanitra hoe hisy Samsona. Amen. Hamolavola an'i Samsona aho, ataoko ao an-kibon'ny reniny. Aleloia. Ka ny lalàna rehetra apetrak'Andriamanitra dia tanterahana. Tsisy foana fa tanteraka ireo. Amen. Ka raha nanao fanekena aminao Andriamanitra dia araho. Nanao fanekena aminao Andriamanitra dia tanteraho hatramin'ny farany. Haleloia. Satria ianao nofidiny ho isan'i Jakoba ankehitriny, ho isan'i Israely ankehitriny, ho isan'i Davida ankehitriny, ho isan'i Daniela ankehitriny. Amen. Ho mpanapaka, ho mpitarika ho amin'ny firenentsika. Haleloia. Mitsangàna amin'izany ianao ary tanteraho ny fanekena izay nataon'Andriamanitra taminao. Fa hampodiako avy amin'ny fahababoana izy ka hamindrako fo. Amen, amen. Izay ny Andriamanitra mpamindra fo. Mbola mampiverina antsika foana izy. Na dia efa niala amin'ny fanekena aza ianao. Na dia efa niala amin'ny fanekena izay nataonao tamin'ny Andriamanitra. Dia hampiverina anao ny Tompo. Ka raha hampiverina anao Jesosy dia tano le fanekena izay efa nataonao taminy. Tano le fanekena izay efa nataonao taminy. Fa izy tsy miova ho masina io mandrakizay. Tsy miova ny fanekeny izay nataony amiko sy aminao ry havana. Haleloia. Nofidina ianao ho isan'ny taranaka avy amin'i Abrahama, nofidina ianao avy amin'ny taranak'i Jakoba, Isaka, dia tanteraho izany fanekena nataony aminao izany ho fahazavana. Nantsoiny isika ho fahazavana. Ho fahazavana aiza? Manodidina antsika, amin'ny ankohonantsika, amin'ny firenentsika, amin'ny fiangonana misy antsika. Raha fiangonana misy anao hitanao tsy mijoro amin'ny marina, mitsangàna ianao, mitenena ny marina. Haleloia. Ampafantaro ny marina fa rehefa tsy mihaino anao izy, afaka ianao, afaka adidy ianao. Izany no tenin'i Jesosy raha naniraka ny mpianatra. Izay rehetra mampandroso anareo izy dia midira anareo izy dia tonona ao anatin'ny trano izy ny fiadanana fa rehefa tsy mampandroso anareo izy dia haintsany ny vovoka. Afaka adidy ianao amin'izay fotoana izay rehefa tsy mihaino anao izy. Amen. Ka tahaka an'izany koa ny firenentsika. Afaka adidy tsika raha tsy mihaino antsika izy. Raha tsy mihaino antsika izy ireo. Haleloia. Mila miverina antsika amin'Andriamanitra. Mila miverina amintsika tanteraka. Tsarovy fa nanao fanekena taminao izy. Tsarovy fa nanao fanekena amintsika izy. Haleloia. Izay ny tenin'Andriamanitra nomen'ny Tompo antsika tamin'ity androandroany ity. Isaorantsika ny Tompo. Isaorantsika Jesosy fa ho ahy sy ho anao izany teny izany. Mino aho fa nisy nanandrify antsika ihany koa mba hifoha antsika. Tsy hoe mihaino fotsiny ihany fa hampifoha antsika Malagasy. Haleloia. Fa ny firenentsika dia tsy mahantra re tompoko. Tsy mahantra ny firenentsika. Manankarena. Fa isika no mampahantra azy. Haleloia. Raha isika miverina amin'ny fitiavana voalohany amin'Andriamanitra dia hiverina amin'ny fiadanana ny firenentsika. Haleloia. Misaotra Fanahy Masina ny teninao. Misaotra Jesosy. Anavao ny fanekena rehetra nataontsika tamin'i Jesosy isika. Aleloia. Raha ianao efa nanao fanekena tamin'i Jesosy nefa efa mihamangatsiaka ankehitriny, efa tsy hita intsony ankehitriny, efa mihamatimaty izany fanekena nataonao izany. Andeha tsika hivavaka hanavao an'izany fanekenao izany. Mitenena amin'i Jesosy ianao, havaoziko indray ny fanekeko Jesosy amin'ity andro androany ity. Havaoziko indray ny fanekena izay nataoko taminao Jesosy malala. Satria ianao ilay nofidina, ianao ilay nantsoina ho isany hampazava ny firenenao. Alléluia. Eny Andriamanitra Rainay tsara indrindra any an-danitra ao. Manantona anao izay Jesosy. Manantona anao izay Jesosy malala. Manavao ny fanekena izay nataonay taminao Jesosy malala. Jesosy avaoziko eto anatrehanao ny fanekena izay nataoko. Avaoziko eto anatrehanao Jesosy eo ny fanekena izay nataoko taminao. Jesosy. Eto anatrehanao e Tompo ô Ity re aho e. Ataovy ny fanekenao amin'i Jesosy. Aleloia. Jesosy malala ô. Manavao ny fanoloran-tenako eto anatrehanao aho Jesosy ô. Manavao ny fanoloran-tenako eto anatrehanao aho Jesosy malala ô. Ny fanekena rehetra izay nataoko teo anatrehanao Jesosy ô. Teo amin'ny alitara nanaiky anao. Teo amin'ny alitara nanaiky anao Jesosy ô. Nefa ankehitriny Jesosy adinoko izany. Nefa ankehitriny izany Jesosy efa fombafomba. Koa ankehitriny Jesosy ô manolo-tena Anao izay. Manolo-tena Anao izay Jesosy ô. Satria izay no fidinao isan'i Jakoba. Izay no fidinao isan'i Davida. Izay no fidinao isan'i Abrahama, Mosesy, Isaka. Izay no fidinao Jesosy ô. Kanefa Tompo adinonay izany. Jesosy ô, manavao ny fanoloran-tenanay izay. Manavao ny fanoloran-tenanay izay Jesosy eto anatrehanao. Avaoziko eto anatrehanao Jesosy ny fanoloran-tenako. Avaoziko eto anatrehanao Jesosy ny fanoloran-tenako. Rabashikarababa. Da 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 da. Jesosy ô, nanao fanekena taminao izay fa tsy hivadika aminao. Nanao fanekena izay Jesosy ô fa tsy hiala aminao. Fa hanaiky Ianao, hitory Anao, hanambara Anao Jesosy ô n'aiza n'aiza misy anay. Nefa Jesosy indrisy adinonay izany. Nefa izay Jesosy efa mihamangatsiaka ny fifanarahanay aminao. Jesosy havaoziko izany ankehitriny. Havaoziko izany ankehitriny Jesosy ô. Ny fanekena izay nataoko teo aminao Jesosy ô. Ny fanekeko Jesosy izay nataoko teo aminao. Jesosy ô. Manavao an'izany aho Jesosy ô. Oriabaskara baba baba. Manavao an'izany eto anatrehanao izay Jesosy malala ô. Havaozy ny fanekena izay nataonao tamin'i Jesosy. Havaozy ny fanekena izay nataonao tamin'i Jesosy. Jesosy ô. Misy aminay no fidinao ho Levita. Misy aminay no fidinao Jesosy ho mpaminany. Misy aminay no fidinao ho mpisorona. Misy aminay no fidinao Jesosy ô hitondra firenena. Jesosy ô. Nefa Jesosy ô. Nony izay miala aminao dia tsy tanteraka izany. Jesosy ô. Manavao ny fanoloran-tenanay izay. Manavao ny fanoloran-tenanay eto anatrehanao Jesosy malala ô. Hifidy Malagasy maro ianao Jesosy ô. Hifidy Malagasy maro ianao Jesosy hanolo-tena ho anao. Ho iraka aho Jesosy ô. Hanao ny asanao Jesosy ô. Tahaka an'i Jaona mpanao batisa nirahinao hanao batisa hitory ny fibebahana Jesosy malala ô. Misy aminay, misy aminay ato izany Jesosy ô. Nifidinao Jesosy ô. Nofidinao Jesosy ô. Nisy nofidinao tahaka an'i Samsona. Hanafaka an'izay voageja, hanafaka an'izay voafatotra. Jesosy malala ô. Avereno aminay izany fanekena izany Jesosy ô, ka atsanganao ny tanora Malagasy, atsanganao ny tanora Malagasy hitory anao hanambara anao ho fahazavany ho an'ny fireneny, ho fahazavany ho an'ny fireneny. Atsanganay Jesosy ny tananay, atsanganay ny tananay any aminao. Oriamaskarabababa. Yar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 a. Era baba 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 baba. Ianao no fidy anay Jesosy tao anatin'ny maro. Ianao no fidy anay tao anatin'ny maro Jesosy ô. Atsangano ny zanakao Jesosy ô. Atsangano ny zanakao Jesosy malala ô. Oria baskaraba. Yera boshekaria baba baba baba. Oria boshekaria baba baba baba. Jesosy malala. Raiso Jesosy ny fanekena izay entina eto anatrehanao. Raiso ny fanekena izay entina eto anatrehanao Jesosy o. Manolo-tena ho anao izay. Manavao. Manavao ny fanoloran-tenanay. Manavao ny fanoloran-tenanay. Oh, ry Abaskara mama. Arabababababa. Oh, ya baba baba baba. Sharababa. Ranomaso miatoraka aminao. Verina aminao izay Jesosy. Verina aminao izay Jesosy. Velona aminao izay Jesosy. Aleloia. Hibebaka antsika. Mibebaha amin'i Jesosy ianao. Satria ianao ilain'i Jesosy. Ilain'i Jesosy isika ho fahazavana ao amin'ny firenentsika. Fa itsika matahotra. Itsika tsy sahy. Hibebaka satria izany dia fahotana eo anatrehan'Andriamanitra. Fahotana rehefa tsika matahotra misalasala. Aleloia. Hifona antsika. Fona amin'i Jesosy ianao. Fona aminy ianao. Na izay rehetra fanadinoanao azy. Ny fanaovanao tsirambina ny asany. Bebaha amin'i Jesosy ianao. Jesosy. Manantona anao izay. Manantona anao mifona izay Jesosy ô. Mifona izay Jesosy ô. Jesosy malala ô. Nofidinao izay Jesosy malala ô. Fa izay manao tsirambina Jesosy malala ô. Nanatona anao izay Jesosy. Oh, shakari, shkara, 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 baba. Jesosy malala ô. Nanadino anao izay Jesosy. Nanadino anao izay Jesosy malala. Matahotra olona izay Jesosy. Mbola matahotra olona izay Jesosy. Mbola tsy vonona hitory anao izay Jesosy. Mbola mandeha merin'ny tenanay izay mifona izay Jesosy. Mifona izay Dada malala. Mifona izay. Fanaovanay tsiravina ny asanao. Mbola tsy mahatoky izahay, miovaova izahay Dada. Midrafo amiko Jesosy. Mba midrafo Jesosy amin'ireto zanakao Jesosy malala ô. Jesosy ô. Manaiky izay manomboka izao. Manaiky izay manomboka izao Jesosy ô. Anao ny irakao, nandrana anay. Fa hoy ianao iza no irako? Iza nandeha ho irako? Jesosy ô, manaiky izay mirakao. Manaiky izay Jesosy. Jesosy, tsy sahy izay indraindray. Tsy sahy matahotra Jesosy manofy anay. Izany anefa dia matezitra anao. Satria izany nataon'i Jeremia. Izaho ity zazakely tsy mahay miteny. Fa ho ianao indro ny teniko apetrako ao am-bavanao. Jesosy ô. Indraindray izay mijery ny tenanay, mijery ny momba anay Jesosy ô. Matoa ianao maniraka anay dia fantatrao fa ho vitanay izany. Matoa ianao maniraka anay dia fantatrao fa ho vitanay izany. Jesosy ô. Mila olona ianao. Mila tanora ianao ho an'ny firenenay. Mila tanora ianao vonona. Jésus, Jesosy ao fony izay. Maro no natsoiko, maro no natsoiko fa vitsy no fidina. Maro no natsoiko fa vitsy no fidina. Vitsy no manaiky hanao ny asako. Vitsy no manaiky hanao ny asako. Maro no nanaraka ahy. Ireo vahoaka be dia be nanaraka ahy. Fa teny ivelany fotsiny izy ireo. Fa vitsy no tena nanaiky ahy. Vitsy. Isan'ny vitsy koa va ianareo? Jesosy, manatona Anao izay. Manatona Anao izay Jesosy fa tsy mahavita tena. Hifona izay Dada. Fona izay Jesosy. Fona izay Jesosy raha manamafy ny fonay. Mifona izay Dada malala. Fona Jesosy. Maro ny Tompo nantsoiny amintsika fa isika no mandà. Isika no mandà. Tsy manaiky ny antsony. Tsy manaiky ny antsony. Tsy manaiky ny antsony. Oh, fona dada. Fona zay Jesosy oh. Fona mampatahotra olona izay. Fona mampatahotra izay Jesosy eo ny amin'ny nofonay. Manahy izay Jesosy eo. Fona izay Jesosy ô ny tsy fankatoavanay. Fona izay Jesosy ô ny tsy fankatoavana Ianao. Fona ny tsy fankatoavana Ianao Jesosy ô, mbola miherikerika izay. Mifona Dada malala ô mamindrafo aminay. Mifona Jesosy ô mamindrafo aminay. Mifona Jesosy ô mamelà ny helokay. Mamindrafo aminay Jesosy malala ô. Manatona Anao izay Jesosy ô. Manatona Anao izay mba ho ampiasainao Jesosy ô. Manatona Anao izay Jesosy ô ampiasainao. Manatona Anao izay manomboka izao Jesosy ô. Manomboka izao izay miova. Manomboka izao izay hiova Jesosy ô. Manomboka izao izay hanao ny sitraponao Dada malala ô. Aleloia. Aleloia. Tsy maintsy mila olona ny Tompo, olona mahatoky, olona azony antoka, olona vonona hanao ny asany, olona vonona ho irahany. Izay nahatonga azy nanome ohatra maro teo ny amin'ny taranak'i Jakoba, ny amin'ny taranak'i Davida, ny amin'ny Levita, ny amin'ny mpisorona. Anisan'izany isika. Misy amintsika ny nantsoiny ho anisan'izany, ka mitady antsika Izy ho an'ny firenentsika. Mitady antsika Izy mba hitondra fahazavana ao amin'ny firenentsika. Haleloia. Amin'izao fotoana izao tsika hifona ho an'ny firenentsika, hitondra an'ireo firenentsika eo amin'i Jesosy. Hifona antsika ho an'ny mpitondra, hifona antsika ho an'ny faritra ny Tamatave, ho antsika amin'i Jesosy. Jesosy malala, mahafantatra. Aleloia. Ny ao Tamatave izy no mahita shezy Shezy. Jesosy malala manantona anao zay. Manatona anao zay hifona Jesosy ao ny firenenay. Jesosy. Jesosy ô. Mitondra ho an'ny firenenay Jesosy eto anatrehanao Jesosy malala ô. Mitondra ho an'i Madagasikara eto anatrehanao. Manomboka ny filoham-pirenenanay Jesosy ô. Ny ao amin'ny governemanta Jesosy malala ô. Mifonana eto anatrehanao Jesosy ô. Niniana zava-miafinao dia fantatrao hitanao. Mifona Jesosy ô. Ny amin'ny kolikoly manjaka ao firenenay. Kera bashika bakata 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 bakata. Oria baba baba baba. Mifona Jesosy malala ô. Ho an'ny mpitondra, ny amin'ny filoham-pirenena, governemanta, ny HCC, vonany eto anatrehanao Jesosy ô, ny amin'ny député, ny maire, izay rehetra ao anatin'ny fanjakana rehetra Jesosy ô. Ibebahana eto anatrehanao Jesosy ô. Jesosy ô, fona ihany koa izay Jesosy ô, ho an'ny faritry Tamatave Jesosy malala ô. Mahita soratra V tsy haiko inona no tian'ny Tompo tenenina. Misy olona dia manao kanjo izy a, manao kanjo dia misokatra le izy a, le akanjo misokatra V, misy sarany hoe misy signe V. Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy ô. Mamindrà fo Jesosy amin'ny faritry Tamatave. Mamindrà fo Jesosy amin'ny faritry Tamatave. Fonako eto anatrehanao, tsy mahalala ny any aho Jesosy, Ianao mahafantatra. Tsy fantatro Jesosy ô, fa Ianao mahita. Ianao mahalala Jesosy ô. Fonana eto anatrehanao ny fanompoan-tsampy rehetra, ny ombiasa rehetra, izay rehetra ao anatin'ny mpanao fanafody any amin'ny faritry Tamatave. Jesosy, fonako eto anatrehanao. Ohatran'izany ity Tompo ambara. Tsy fantatro na mpimasy io olona io. Manao akanjo mena. Jesosy. Jesosy ô, ifonako eto anatrehanao Jesosy ô. Ny mpilalao fanafody rehetra any amin'ny faritry Tamatave, ny mpamosavy rehetra, ny mpangalatra, ny mpamono olo, bebako eto anatrehanao, ny mpijangajanga, ny mpivarotena. Vonany eto anatrehanao Jesosy ô. Mamindrà fo Jesosy ô any amin'ny faritry Tamatave rehetra ianao. Jesosy ô. Kasiho ny zanakao Jesosy amin'ny faritra iny. Raha misy ato aminay avy any amin'ny faritry Tamatave. Ianao Jesosy ny hampitsangana sy hampifohana izy ireo. Jesosy ô, ho irahinao ho fahazavana any amin'iny toerana iny Jesosy malala ô. Tompo malala ô, mamindrà fo Jesosy ô. Mamindrà fo amin'ny firenenay satria ao anatin'ny fanompoan-tsampy ny firenenay. Jesosy ô, mibebaka eto anatrehanao, mibebaka eto anatrehanao, mifona eto anatrehanao. Mamelà ny helokan'izy ireo, mamelà ny helokan'ny tsirairay avy Jesosy ô. Jesosy ô, tianao i Madagasikara, tianao ho vonjena, tianao ho vonjena. Koa mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy malala. Fona manokana ihany koa Jesosy ô, ho an'ny faritra Majunga. Jesosy ô, ibebahana eto anatrehanao. Jesosy ô, ny amin'ny mpivaro-tena, ny amin'ny mpangala vadin'olona, ny amin'ny mpanompo sampy, ny amin'ny mpisikidy. Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy ô, fona eto anatrehanao, fona eto anatrehanao, ny amin'ny faritry Diego, ny amin'ny faritry Antalaha, fonana eto anatrehanao, mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy ô, maloto ny firenenay satria feno fanompoan-tsampy, feno mpilalao fanafody. Asiakaria baba baba. Era baba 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 sakarara. Era baba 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 baba. Mahita vehivavy aho manao dongodongo volo dia manisy saran'ny bandana reny amin'ny lohany dia amin'ny tanany misy fehy vy saran'ny fatotra izay lazain'izy ireo tsy fantatro hoe fiarovana saran'ny manao lambahoany fehy lambahoany mipetraka amin'ny tany. Jesosy, mamindrà fo Jesosy, mamindrà fo Jesosy satria feno tromba ny amin'ny toerany Antalaha, Diego. Jesosy, fonany eto anatrehanao, fonany eto anatrehanao. Mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy ô. Aoka Jesosy ny herin'ny fahazavanao ny hirotsaka amin'iny toerana iny. Ny herin'ny fahazavanao Jesosy hirotsaka amin'iny toerana iny. Mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy ô. Misy rojo vy ihany koa ny amin'ny tongotrany. Jesosy ô, mamindrà fo, mamindrà fo Jesosy ô. Satria ao anatin'ny fahamazinana ny firenenay, ao anatin'ny fahamazinana voadidiny, voadidin'i Satana, voahodidin'i Jesosy ô, amin'ny fanafody maro isan-karazany Jesosy malala ô, amin'ny fanompoan-tsampy Jesosy malala ô, ka mibebaka izay Jesosy ô, misolo mibanga satria izany ny teninao teo, mila mijoro izay, mila mivavaka izay Jesosy ô, ka indreto izay miray saina miray fo, miray saina miray fo izay Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy ô, ô ry mamindrà fo Jesosy. Koria basika bakate kote bakari kote bakata Koria baba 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 basia. Oh ya baba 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 skeri Mamindrà fo Jesosy. Mamindrà fo Jesosy any amin'ny faritra ny Fianarantsoa. Fonana eto anatrehanao Jesosy. Jesosy ô, fonana eto anatrehanao ny amin'ny mpamosavy. Mpamosavy. Feno Fianarantsoa. Jesosy, ny mpilalao fanafody rehetra, ifonahako eto anatrehanao, ibebahako eto anatrehanao. Ifona Jesosy ô. Koria ba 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 ba. E karia ba skera ba ba ba. Koria ba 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 ba. Fona Jesosy ô, feno ody ny firenenay. Feno ody Madagasikara. Feno ody. Mpilalao ody. Manompo sampy. Manompo ny razana. Mangalatra faty. Mamono olona. Jesosy. Tsakany izay Jesosy. Hifona ho an'ny firenenay. Hifona ho an'ny tanindrazanay Jesosy malala ô. Oh riamaskera bababa. Oh riamaskara makera baba baba. Fona Jesosy. Nifona Jesosy ho fatry ny Fianarantsoa. Ny amin'ny asan'ny famosaviana, ny amin'ny fatry ny Fianarantsoa rehetrarehetra. Ibebahana eto anatrehanao. Ny amin'ny famadihana, filalaovana faty. Oh Seigneur Jésus. Oh riabaskarabababa. Amindrafo Jesosy. Amindrafo Jesosy. Fony izay Jesosy. Fony izay Jesosy. Fony izay Dada malala. Mitrafo aminay. Mitrafo aminay. Isika bakary bakary Oria bakary bakary Ifona ho an'ny faritry Toliara. Toliara. Fony eto anatrehanao Jesosy. Ny amin'ny dahalo. Ny amin'ny dahalo. Ny amin'ny fanompoan-tsampy. Ny amin'ny malaso. Fonara eto anatrehanao. Ny amin'ny sampy. Mohara. Jesosy. Mamindrafo Jesosy. Amindrafo Jesosy. Amindrafo Jesosy amin'ny faritry Toliara misy anay Jesosy. Mifona Jesosy satria feno sampy. Oh aleloia Jesosy misaotra amin'ny fampahalalana. Misaotra Jesosy fa miteny foana ianao. Jesosy mifona izay. Mifona izay Dada malala. Mitanjaka feno fitanjahana, feno fitanjahana. Babylona, fona Jesosy, fona Jesosy ao faritry Toliara, feno fitanjahana, feno fitanjahana ny vehivavy. Manaraka ny lamaodin'izao tontolo izao. Eny amin'ny plage. Fona Jesosy, fona izay Jesosy, matrafo Jesosy. Fona Jesosy, ny amin'ny tanora rehetra ao Toliara. Ny amin'ny fifohana jamala, fifohana zava-mahadomelina, feno loto, feno ody. Fona Jesosy, fona Jesosy, mamindrafo Jesosy, mamindrafo Dada malala ô, mamindrafo Jesosy ô, faritry Toliara ianao, Jesosy ô, Tsy misy mampalala an'izy ireny, tsy misy miahy an'izy ireny. Ianareo no nirahiko, ianareo no irahiko. Hampifoha ny Malagasy. Maloto ny firenenareo. Maloto ny firenenareo. Tsy hitanareo va Daniela izay nitady andro aman'alina nivavaka ho an'ny fireneny, nifona ho an'ny fireneny, satria niala tamin'Andriamaniny ny Israely. Ianareo no Israely ankehitriny. Ianareo no Israely ankehitriny. Mila lehilahy vehivavy hiady ho an'ny fireneny. Hiady ho an'ny fireneny ny amin'ny sampy izay manjaka ao amin'ny firenenareo. Jésus, mahita lehilahy anankiray aho misalobona lamba miaraka amin'ny famaky. Toliara, Toliara, ny amin'ny dahalo, ny amin'ny malaso, ny amin'ny vono olona, ny amin'ny fandrobana. Iza no hivavaka sy hampahalala an'izy ireny? Iza no hampahalala an'izy ireny? Aiza ny fiangonako? Aiza ny fiangonako? Mila ny fahamarinan'izy ireny. Mila ny fahamarinan'izy ireny. Jésus. Amindrafo Jesosy. Mamindrafo Dada malala. Mibebaka eto anatrehanao Dada ô. Aoka Jesosy tsy ny fahatezeranao hiala amin'ny fireneko. Tsy mila harena ny firenenareo fa mila ahy. Tsy ny harena no mahavoavonjy. Tsy ny harena no mitondra filaminana fa ny fahamarinako, fahamasinako. Izaho no manjaka vao misy ny fiadanana. Izaho no manjaka vao misy fiadanana. Mila mibebaka ny Malagasy. Mila mibebaka mitady ny tavako. Jesosy ny fony izay. Mila mibebaka mitady ny tavako. Eritreritra izy ireo fa tsy hitako ny zavatra miafina rehetra izay ataon'izy ireo. Izaho ny Andriamanitra mahita ny zava-miafina rehetra. Maro no milahatra mankany amin'ny mpanao fanafody, eny hatramin'ny mpanompoko aza dia mitady fanafody any amin'ny ombiasy. Ho avy ny fotoana. Ho avy ny fotoana hisehoany izany rehetra izany raha tsy mibebaka ianareo. Raha tsy mibebaka ianareo dia ny fahatezerako no hihatra aminareo. Ho avy ny fahatezerako. Ho avy ny fahatezerako. Mibebaha ianareo. Mibebaha ianareo alohan'ny hiveren'izany fahatezerako izany. Raha tsy mihaino ahy ianareo, manomboka any amin'ny mpitondra hatrany ambadinika indrindra, dia tahaka ny nandravako an'i Jerosalema nandravako ny firenenareo. Ainsi dit l'Éternel. Ainsi dit l'Éternel des armées. Je vais détruire tous les pays qui ne m'adorent pas. Tous ceux qui ne m'adorent pas, qui adorent le Dieu de Baal, qui adorent le Dieu de Baal. Je vais les détruire. Je vais les détruire. Je vais les détruire. Je vais les détruire. Vous cachez pour faire quelque chose. Vous cachez pour faire quelque chose. Mais moi, Dieu, je vois tout. Moi, Dieu, je vois tout. Je vois tout. Tout ce que vous écrivez, tout ce que vous parlez, tout ce que vous parlez, j'ai attendu, j'ai écouté, j'ai enregistré. Vous avez fait les choses en cache-cache. Je vois tout. Je vois tout. Répentez-vous. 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 Dossier Ouska. Dossier Ouska. Maro dossier Ouska. Ao amin'ny ACC. Dossier Ouska. Lainga. Lainga. Feno. Hita. Ao amin'ny dossier ny fitsarana. Lainga. Lainga. Repentez-vous. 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 Avant que je vous débarrasse. Repentez-vous. Voavidin'ny vola ianareo. Voavidin'ny vola ianareo mpitsara. Voavidin'ny vola ianareo. Arabaseka rababababa. Yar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 abos. Ainsi dit l'Éternel. Si vous ne répondez pas, ma colère va descendre. Ma colère va descendre. C'est fini. C'est trop. C'est fini. Ma colère va descendre. Rebattez-vous. Fitsarana malagasy feno hosoka, feno lainga, feno fitaka. Feno lainga, feno fitaka. Izay mijoro amin'ny marina dia vonoinareo. Izay mijoro amin'ny marina dia vonoinareo. Jésus. Ainsi dit l'Éternel. Avant soit trop tard, je vais vous débarrasser par un. Si dit l'Éternel. Ainsi dit l'Éternel. Ma colère va venir. Ma colère va descendre. Ma colère va descendre. Shekaraba, shekarababa. Bashekarababa. Mon épée là. Mon épée là. Mon épée là. tonga hitondra fiadanana aho fa loza, sabatra. Raha tsy mibebaka ianareo dia ho lany sabatro, ho voky rà ny sabatro, ho voky rà ny sabatro. Repentez-vous. Vous êtes menteurs. Vous êtes menteurs. Devant l'écran, vous êtes menteurs. Ainsi dit l'Éternel. Ainsi dit l'Éternel. Vous cassez beaucoup de choses. Vous cassez beaucoup de choses. Mais les anges là, les anges là voient tout. Les anges enregistrent tout. Mpitsara rehetra, mpitsara rehetra. Mibebaha ianareo, mibebaha ianareo. Pourquoi vous êtes dans cet état? Pourquoi? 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 Ka tsy fantatrareo fa misy Andriamanitra. Tsy fantatrareo fa misy Andriamanitra. Tsy fantatrareo fa misy Andriamanitra. Izay nahary lanitra sy tany. Misy farany zavatra rehetra izay ataonareo. Misy farany. Ny ankamaroanareo dia milaza lainga eo amin'ny filazana, ny amin'ny télévision, ny amin'ny radio, ny amin'ny gazety. Mibebaha ianareo. Mibebaha ianareo. Il y a beaucoup de choses dans les rova, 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 rova Manjakamiadana. Vous avez cassé beaucoup de choses. Je sais tout. Je sais tout. Anafenanareo ny lainga ny olona, fa Izaho Andriamanitra dia mahita ary mahalala ny marina rehetra. Fisolokoana be dia be. Fisolokiana. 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 Beaucoup entre vous tuez les gens. Beaucoup entre vous tuez les gens à cause de l'argent, à cause de l'honneur. Vous avez tué les gens. Je vois tout. Je connais tout. Maniraka olona ianareo, mifamono ianareo noho ny voninahitra. Miray tsikombakomba amin'ny dahalo ianareo pour tuer les gens. Repentez-vous. Repentez-vous. Ainsi dit l'Éternel. Un peu de temps reste. Un peu de temps reste. Repentez-vous. Repentez-vous. Votre main est sale. Votre main est sale. Votre bouche est sale. Miady voninahitra ianareo, miady place ianareo, hitondra anareo aiza zany? Hitondra anareo akaiza? Place-n'i Satana no iadianareo, place-n'i Satana no iadianareo. Repentez-vous, repentez-vous. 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 Izay mampiverina anareo amin'ny marina no enjehinareo. Izay mampahalala anareo ny marina no enjehinareo. Izay mijoro amin'ny marina enjehinareo. Na hatramin'ny mpanompoko aza enjehinareo. Moa afaka mandositra ny fitsarana va ianareo? Moa afaka mandositra ny fitsaran'Andriamanitra va ianareo? Mibebaha ianareo. Mibebaha ianareo. Mibebaha ianareo. Jésus. Mibebaha ianareo. Ainsi dit l'Éternel. Ainsi dit l'Éternel. Ainsi dit l'Éternel. Vous êtes avec les costards devant les gens, devant les pauvres. Vous mangez, boire, mais vous ne voyez pas la souffrance des autres. Oh, Mibebaha ianareo, mibebaha ianareo. Mbola manana fotoana hibebahana ianareo. Manana fotoana hibebahana ianareo satria ho avy ny fandravako, ho avy ny fandravako, ho avy, ho avy. Ho avy ny fandravako. Ny fibebahana no hamindrako fo aminareo. Fa na dia mena tahaka ny jaky aza ny fahotanareo, dia ho fotsiako toy ny oram-panala izany. Satria Aho dia Ray mpamindra fo, Ray mpamela heloka, mamela ny heloka ny zanaka. Tiako ianareo, tiako ianareo, tiako ianareo hiverina amiko, tiako ianareo ny hiverina amiko. Aza manaraka ny fanaon'ny firenena hafa. Aza manaraka ny fanaon'ny firenena hafa. Fona Jesosy. Fona Jesosy. Mifona Jesosy ho fireneko. Mifona ho an'ny mpitondra anay Jesosy. Isika no kotiko te makatita. Isika no kotiko kasiko te katika tika tika tika. Okasika sika kosika kosika baba. Aza mihaino an'ilay ratsy ianareo. Aza mihaino an'ilay ratsy ianareo. Fa hamotika anareo izany. Hamotika anareo izany. Fibebahana no ilaiko aminareo mpitondra. Fibebahana no ilaiko aminareo hiverina amiko. Fibebahana no ilaiko aminareo. Efa misy aminareo no nikasihiko ka niverina amiko. Efa nisy aminareo ary nijoro vavolombelona izany. Nijoro vavolombelona. Efa misy aminareo mpanao gazety, mpiasan'ny televiziona nokasihiko ka nibebaka. Mibebaha ianareo. Mibebaha ianareo. Mibebaha ianareo. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Je vois. Je Il est là l'Esprit de Dieu. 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 C'est Saint-Esprit. C'est Saint-Esprit. Il est là l'Esprit de Dieu. Il est là l'Esprit de Dieu. Oh, Misy taratasy fotsy. Mahita taratasy fotsy aho. Tsy fantatro inona raha tsy taratasy fotsy. Taratasy fotsy. Mahita dossier be dia be. Dossier be dia be. Mivoaka avy anaty machine. Dossier be dia be. Oh, yakata bashikara bashikara baba. Era bashikara baba baba. Efa miasa sahady ianareo. Efa miasa sahady ianareo. Ny amin'ny kolikoly. Efa maro ianareo voavidina vola. Efa maro voavidy vola ianareo. Vidy vola. Voavidy vola ianareo. Iray tsikombakomba amin'ny ratsy. Ka efa mikarakara taratasy dossier. Dossier fiampangana. Dossier fiampangana. Dossier fiampangana Jesosy. Dossier fiampangana. Nahoana ianareo no miray tsikombakomba amin'ny ratsy? Sesy. Ray tsikombakomba amin'ny ratsy ianareo. Niampanganareo olona anankiray. Satria voavidin'ny vola ianareo. Satria voavidin'ny vola ianareo. Tsy ao anatin'ny kolikoly aho. Tsy ao anatin'ny kolikoly aho. Jesosy. Misaotra Jesosy. Ao amin'ny miafina ianareo no manao an'izany. Ao amin'ny miafina ianareo no manao dossier en cache-cache. Je sais, je sais tout, je vois tout. Je vois tout. Ainsi dit l'Éternel. Ainsi dit l'Éternel. Ainsi dit l'Éternel. Vola zay Jesosy. Mamindrafo Jesosy. Mamindrafo Jesosy amin'ny fireneko. Mamindrafo Jesosy amin'ny fireneko. Mamindrafo Jesosy amin'ny fireneko. Fangalaram-bato, fangalaram-bato, fangalaram-bato. Fangalaram-bato, fangalaram-bato no iainanareo. Fangalaram-bato satria tsy ao anatin'ny fahamarinana ianareo. Satria olona no tompoinareo mihoatra ahy. Mibebaha ianareo. Mibebaha ianareo. Alléluia. Ma TV. Si, si. CV Ma TV. Je sais pas. Sur les télévisions Ma TV Madagascar. Repentance. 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 Fibebahana. Ny hampikirakira ny télévision rehetra ao amin'ny Ma TV Madagascar. Je crois qu'il y a les Ma TV. Si l'esprit a donné ça, il y a les télévisions Ma TV là-bas. Sisi. TV. TV. TVM. TVM. RNM. Karabashikarababa. Tiako izay tia ahy, izay mandà ahy dia hiharan'ny fahatezerako. Izay mandà ahy hiharan'ny fahatezerako. Repentance, repentance. Mpamoaka vaovao lainga indraindray nareo. Tsy mijoro amin'ny marina ianareo. Mitrafo Jesosy. Mamitrafo Jesosy. Mitrafo Yahweh. Mitrafo. Karikota bakariko skanda kata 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 kata. Alléluia. Entin'ny Fanahy Masina. Ishika no mama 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 mama. Repentance. Repentance. Hampiverina antsika Jesosy. Ainsi dit l'Éternel, je vous ne répands pas. Ma colère va arriver. Ma colère va arriver. Ma colère va arriver. Je vais le détruire. Si dit l'Éternel. Éternel des armées. Éternel des armées. Kulu TV. Je sais pas s'il y a ça où. Kulu TV. Je sais pas. S'il y a Kulu TV. Yariamasakaria Yeramasekaria baba. Repentance. Repentance. Vous êtes dans les mondanités. Si dit l'Éternel, répentez-vous. Répentez-vous. Yuskodaba. Yaskarababababababababa. Rebatas. Rebatas. Ibebara. No ilaiko aminareo. Iarama sarimihetsika malagasy. Sarimihetsika malagasy. Arrêtez de me parler mon nom dans votre film qui ne me glorifie pas. Car je suis Dieu saint. Je suis Dieu saint. Je suis Dieu saint. Quand je suis Dieu saint, je ne mélange pas. Je ne mélange pas. Hanindrahindra ny anarako ianareo. Hanindrahindra ny anarako ianareo. Nefa tsy hiainanareo akory ny zavatra izay ambaranareo. Arrêtez de me parler. Rebattez-vous. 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 Soit dans les comédies. Rebattez-vous. Rebattez. Si je suis pas dans les comédies. Fibebahana no ilaiko aminareo. Fibebahana. Fibebahana marina. Miala amin'ny ratsy. Tondra ny anarako ianareo any amin'ny film nefa ianareo ao anatin'ny fisotroana toaka. Nefa ianareo ao anatin'ny fifofoana sigara. Arrêtez de me parler. Arrêtez. Jésus, pardonnez-nous. Pardonnez-nous. Et pitié, Seigneur. Amindrafo Jesosy. Amindrafo Jesosy. Amindrafo Jesosy. Mampibebaka anareo. Hiverina amiko. Fibebahana marina no ilaiko. Fibebahana marina no ilaiko. Fibebahana marina. Tiako hiverina amiko ianareo. Tiako hiverina amiko. Eto ny Fanahy Masina. Jésus. Rebattez-vous. Rebattez-vous. Izaho ilay Andriamanitry ny nofo rehetra. Izaho no miteny mampibebaka anareo. Mpilalao sarimihetsika malagasy rehetra. Ao anatin'ny malok'ila. Ny mpilalao anatin'ny malok'ila. Malok'ila. Repentance. Repentance. Rajao. Repentance. Ya. Qui a porté le nom Rajao. Repentance. Repentance. Oh Seigneur Jésus. Ainsi dit l'Éternel. Repentance. Andriamanitra tsy azo vazivaziana. Andriamanitra tsy azo vazivaziana. Mamazivazy ny anarako ianareo amin'ny film. Misy mitondra ny anarana pasitera ao anatin'ny film Repentez-vous. Vous n'est pas appelé. Repentez-vous. Repentez-vous. Je vais les frapper, si dit l'Éternel. Ainsi dit l'Éternel. La mort va arriver. La mort va arriver si vous ne répondez pas. Si vous ne répondez pas. Ontsa. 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 Repends-toi. Repends-toi. Tu glorifies la gloire du diable. Repends-toi. Beba ianao. Onja, mpihira malagasy. Repentance. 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 Tu es ma fille. Tu es ma fille. Tu n'es pas dans le monde. Manaraka ny fanaon'izao tontolo izao ianao. Manaraka ny fanaon'izao tontolo izao ianao. Mibebaha ianao. Nanaraka ny fitafin'izao tontolo izao. Repentance. Repentance. Ontsa. Tia anao ny Tompo. Repentance. Ton corps, c'est le temple du Saint-Esprit. Ton corps, c'est le temple du Saint-Esprit. Ne vends pas ton corps. Ainsi dit l'Éternel des armées. Ton corps est le temple du Saint-Esprit. Jésus. Ne cours pas derrière de l'argent, car tout ça, c'est vanité, vanité. Jésus. Je demande la repentance. La repentance. Andry Rajoelina, Andry Rajoelina, tia anao ry Tompo, anatin'ny adin-tsaina ianao, ao anatin'ny adin-tsaina ianao, vao misy zava-mahagaga tsy hain'Andriamanitra va? Vao misy zava-mahagaga tsy hain'Andriamanitra atao va? Antsoy. aho dia valiako Ianao. Antsoy aho dia valiako Ianao. Tia Anao ny Tompo ary dia masiaka. Oria babababa. Toneta via Jésus. Toneva via Jésus. Tone. Tiedemante. À toi, télérémanti. Et donner ta vie à lui seul. À tous les problèmes. C'est lui seul la solution. Lui seul la solution. Tu es en détresse. Tu es en détresse. Dieu est amour. Il est amour. Raha nitery ny Tompo dia fitiavana hamerena ny olona ao aminy. Hamerena ny olona ao aminy. Tahaka Nebokadnezara izay nirehareha. Nirehareha. Fa rehefa tonga salan'ny biby izy dia niverina amin'Andriamanitra. Izany ilain'Andriamanitra ao amintsika Malagasy. Jean-Jacques. Dieu la répète toujours le nom de Jean-Jacques, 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 Jean-Jacques Rabelirina, Jean-Jacques Rabelirina. Repentance, car ton temps est un peu. Ton temps est un peu. Seigneur Jésus, touche-les. Touche-les, papa. Touche-les. Karabos, karabos, karabos. Ça fait 3 jours que j'ai vu un homme. Un homme va mourir. Un homme va mourir. C'est Jean-Jacques. Il demande la repentance, Seigneur Jésus. Il demande la repentance. Tu es son fils. Tu es son fils. Zany ianao no fidiny. No fidiny. Fa nanadino azy. Miverena aminy fa mbola mandray anao izy. Mbola mandray anao Tompo. Mbola mandray anao Jesosy. Hatramin'ny fahazazana ianao efa nantsoin'i Jesosy. Hatramin'ny fahazazana ianao nantsoiny. Hatramin'ny fahazazana ianao nantsoiny. Tsy ny harenanao no havoavonjy anao. Fa ny fananao, fananao, ny fananao. Jésus. Les durs. Dis-toi les durs. Je ne sais pas s'il y a quelqu'un qui connaît Jean-Jacques Rabeliril. Dieu l'appelle à la repentance. Il faut que cette message arrive à lui. Il faut que cette message arrive à lui. Mila tonga any aminy ny teny. Satria tsy lasa tsy tonga foana ny tenin'Andriamanitra raha tsy tafita any amin'izay ahatongavany. Il faut que l'on dise à lui que Jésus l'appelle, qu'il revient à lui, qu'il revient à lui. Si dit l'Éternel. Si le Dieu il veut. Si le Dieu il veut. Je le partage. Si le Dieu l'accepte, je le partage en public. Si le Dieu le veut. Si Dieu l'accepte. Car moi seul, moi-même, je ne peux pas. Je ne peux pas. Je vais pas le dire, mais c'est le Saint-Esprit qui conduit. C'est le Saint-Esprit qui conduit. Il faut qu'arrive à lui les messages. Il faut qu'arrive à lui le message. Même à notre président. Quand Dieu l'appelle à la repentance, tout ce qu'on a parlé, tout ce qu'on a partagé, que le Saint-Esprit a parlé ici, il faut qu'il arrive à chacun à leurs oreilles. À leurs oreilles, il faut attendre la vérité. Il faut retourner vers leur Dieu de créateur, le Dieu vivant. Même dans les télévisions, il faut qu'ils soient entrés dans la repentance. Mba tsy hadinina amiko ny rànareo. Mba tsy hadinina amiko ny rànareo izay rehetra voatonona teo. Faut que vous attendre cette message. Faut que vous attendre cette message. Aleloia, misaotra Fanahy Masina, misaotra Fanahy Masina Ianao, misaotra Jesosy Ianao mbola teto izy tena. Jésus. Oh, Shagariaba. Depuis qu'on a commencé la repentance, je suis à genoux devant l'Éternel des armées, car c'est lui qui parle et tout ce sa parole va partir. À tout ce qu'on a parlé ici, toutes les paroles vont. Et à côté, ils vont entendre, ils vont entendre, ils vont entendre. Aleloia, misaotra ny Tompo lehibe tsika. Ny amin'ny teny rehetra izay nomeny antsika teo a. Aleloia. Ho an'i Jesosy ny voninahitra. Asandratritsika Izy. Asandratritsika Izy. Satria ny anarany sandratra eto. Izay rehetra natao teto dia ny anaran'i Jesosy no sandratra. Aleloia. Hanandratra anao izay Jesosy. Hanandratra anao izay Tompo malala. Mino aho fa voaraintsika daholo ny hafatra raha misy ny ankohonantsika manandrify an'izay voateny rehetra teo dia zarao ny vidéo. Partageo ny vidéo. Alléluia. Satria fanahin'ny olona no vonjena. Fanahy no vonjena. Ohatra ka ianao ihany koa na eny tsy mizara dia adinon'Andriamanitra aminao izany. Alléluia. Raha kely tokony hi-partager-ko azy amin'ny public dia mi-partage. Alléluia. Misaotra an'i Jesosy tsika. Alléluia. Nous bénissons ta présence ce soir. Tu es parmi nous, tu es parmi nous. Est-ce que nous pouvons continuer dans cette même atmosphère? Nous savons qu'il est parmi nous et que les anges se sont unis à nous ce soir. Amen. Pour élever celui qui est au-dessus de toutes choses. Mélodie venue du ciel, un chant doux et merveilleux, tous les anges à l'harmonie. Voninahitra. Digne de louange. Honneur et gloire à l'agneau de Dieu. L'agneau de Assis Dieu. sur le trône. Assis sur son trône. Tu règnes à jamais. Tu règnes jamais. Yes, Papa, masina ny Andriamanitray. Masina ny Andriamanitray. Mendrika ho deraina. Mendrika ny ho deraina. Hallelujah. Commence à réaliser Il est chacune des Dieu paroles de que tu dis. l'univers. Il est Dieu des armées. Il est Dieu de la parole. Il est Dieu tout-puissant. L'Éternel des armées. L'Éternel des puissants. L'agneau de Dieu, assis sur le trône. Son trône. Tu règnes, tu règnes à jamais. Il règne à jamais. Gloire à Gloire à l'agneau. Gloire à l'agneau, gloire à Jésus, l'agneau. Gloire à l'agneau. Agneau immolé pour toi et moi. Gloire à Jésus, gloire à toi immolé. Gloire à Il est digne. Il est digne. Alléluia. Oh, Haleloia, haleloia, amen, amen. Mahery ny Andriamanitra antsika. Amen. Nanaraka hira antsika alohan'ny hamarantsika ny fotoana hijery ny Andriamanitra antsika mahery. Amen. Haleloia! Sandrato ny feonao, Andriamanitra mahery na Andriamanitra anao. Andriamanitra mahery na Andriamanitra e. Tikan'ny fahotana nanaovana azy Azony fandresena mandrakizay e Fahefana atolory azy e Fanajana nomeny azy Andriamanitra fitiavana Izy no andafika Arahina e. Andriamanitra fitiavana Andriamanitra mahery, Andriamanitra ratsika. Izy no atafika ratsika. Amen. Hankalazaina ny anaranao ambonin'izao rehetra izao. Ho ren'ny tany aman-danitra Jesosy Tompon'ny lanitra. Ho ren'ny tany aman-danitra fa Jesosy ny Tompon'ny lanitra. Jesosy ilay mahery. Jesosy ilay mahagaga. Amen. Haleloia. Ny anaran'i Jesosy ho ren'ny tany aman-danitra. Ny anaran'i Jesosy no ankalazaina. Voninahitra maherin' Andriamanitra e. Fa na ny fasana aza tsy nahatazona azy. Hitsangana ho velona mandrakizay e. Fahefana atolory azy e. Fanajana. Ho mendrika azy, fanajana mendrika azy. Haleloia! Andriamanitra mahery, Andriamanitra anay. Izy no lohan'ny tafika arahinay e. Andriamanitra fitiavana. Izy no hany faneva hijoroana. Hankalazaina ny anaranao ambony izao rehetra izao. Ho ren'ny tany aman-danitra, Jesosy Tompon'ny lanitra. Hankalazaina ny anaranao. Ankalazao Jesosy. Derao Izy. Haleloia. Ho ren'ny tany aman-danitra ny anaranao Jesosy ô. Ny lazanao Jesosy ô. Ho ren'ny tany aman-danitra. Ho ren'ny Malagasy rehetra ny lazanao Andriamanitra fitiavana. Izy no rehefa nijoroana. Ankalazaina ny anaranao ambonin'izao rehetra izao. Ho ren'ny tany aman-danitra Jesosy Tompon'ny lanitra. Ankalazaina ny anaranao ambonin'izao rehetra izao. Ho ren'ny tany aman-danitra Jesosy Tompon'ny lanitra. Woo! Amen. Woo! Izy no lohan'ny tafika raina e Andriamanitra fitiavana. Izy no hany faneva ijoroana. Amen, amen. Izy ilay Andriamanitra ijoroantsika dia Jesosy. Amen. Mbola indraindraintsika hatrany ny herin'Andriamanitra. Amen. Le hoe mampifankatia antsika Izy. Le hoe fitiavana dia le fitiavana hiala amin'ny fahotana. Mba samy hiala amin'ny fahotana ny olombelona rehetra ka hahatsapa ilay fitiavan'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana nanavotany antsika. Amen. Alléluia. Indraindraintsika Izy an. Mahery ny Andriamanitra anao. Mahery mandihisa ianao fa mahery Andriamanitra ao. Alléluia. Nahoana no manana fahasahiana hanokatra ny ranomasina lehibe? Nahoana no manana fahasahiana hiady amin'i Goliata lava be? Ny demonia Jesosy matahotra ahy, mandositra manaiky ny anaranao. Nahoana no manana fahasahiana hanokatra ny ranomasina lehibe? aminao. Fa mahery aho, fa mahery aho miaraka aminao. Fa mahery aho, fa mahery aho, fa mahery aho. Haleloia. Amen, amen, amen. Oh, misaotra Jesosy ô. Mahery ny Andriamanitra antsika ry havana. Mahery ny Andriamanitra anao. Aleloia. Ito mahita le Kolo TV. Amen. Izay notenenin'ny Tompo teo le Kolo TV. Aiza ny filazana momba ny politika mihitsy eo. Ka tian'i Jesosy mihitsy izany hibebaka io télévision Kolo TV, Ma TV. Ma TV tena hitako mihitsy grand thème Ma TV. Haleloia. Jesosy anie hikasika ny tsirairay avy. Haleloia. Tsy za mihitsy mamorona satria za tsy manaraka na télévision ny Madagascar. Tonga dia hitako amin'ny image. Alléluia. Amen. Naraka hira anankiray tsika dia mamarana ny fotoana. Haleloia. Misaotra Jesosy. Amen, amen. Be dia be zavatra nitenin'ny Fanahy Masina teo, haleloia. Eny an-danitra any misy fiainana Mino any mbola hody fa tsy maintsy tody e Dia tsy dia mandalo ihany sy misedana Jesosy no efa mikarakara ny toerana Eny an-danitra any misy fiainana Any mino mbola hody fa tsy maintsy tody e Ity dia mandalo ihany sy miserana Jesosy no efa mikarakara ny toerana Jesosy ô, Jesosy ah, tsy misy ankakaloko Anao, lalako Ianao ety an-tany hatrany an-danitra any e, Jesosy ah, o Jesosy ô, tsy misy ankakaloko Anao, lalako Ianao ety an-tany hatrany an-danitra any e. Eny an-danitra any, eny an-danitra any, Dia tonga ihany ny arahabay Fa manana tombotsoa ny velona Mihetsiketsika fa manorina ny any ankoatra Jesosy any anie efa mikarakara Efa manamboatra e Eny an-danitra any Dia tonga ihany ny arahabay Fa manana tombotsoa ny velona Mihetsiketsika fa manorina ny any ankoatra Jesosy any anie efa mikarakara Efa manamboatra Jesosy ah, Jesosy ah, tsy misy ankakaloko Anao, lalako Ianao ety an-tany hatrany an-danitra any e, Jesosy ah. Mpanjakanareo a, Zahay e, Zahay e, any no misy anareo. Any trano tonga ihany no arabaina. Manana tombontsoa. Velonay de, Tsika de manonona ny any an-kôty. Jesosy a, efa mikarakara, efa manamboatra, efa manomana ny toerana ho antsika Jesosy. Jesosy a, tsy misy atakaloko anao, lalako ianao ety an-tany, hatrany an-danitra any e. Jesosy a, Jesosy a, tsy misy atakaloko anao, lalako ianao ety an-tany, hatrany an-danitra any e. Hatrany an-danitra any e. Hatrany an-danitra any. Aleloia, soratsika ny Tompo lehibe indrindra le amin'ny fanatrehany teto. Niaraka tamintsika izy nanomboka tamin'ny 11 hatramin'ny 4 maraina. Dia isaorantsika an'i Jesosy izay rehetrarehetra izay, isaorantsika anare-, isaorana anareo ihany koa naharitra nihaino hatramin'ny farany. Ho voninahitra an'i Jesosy matoa tonga eto nareo, tsy noho ny za fa noho ny Jesosy. Jesosy no iraisantsika, Jesosy no ivavahantsika, Jesosy ilay marina. Amen. Alohan'ny hamaranako ny vavaka dia mampatsiahy zany Tompo amin'ilay teny nomeny teo ny amin'ny hoe ny mpilalao sarimihetsika malagasy. Ny tenenin'ny Tompo hoe le mpilalao milalao sarimihetsika malagasy dia izy ireo milalao ohatra hoe manao film izy ireo, film masina ohatra hoe film an'i Jesosy, miantso ny anaran'i Jesosy nefa tsy hiainany izay zavatra izay. Izay zavatra izay mahatezitra an'Andriamanitra. Ny zavatra torianao, ambaranao, film ohatra hoe film masina io film io, tsy mahazo mifangaroharo. Izay nahatezitra an'Andriamanitra ny Fanahy Masina teo hoe mila mibebaka izy ireo satria Andriamanitra tsy tonontononina foana. Aza manonona foana ny anaran'i Jehovah Andriamanitrao izy, fa izay rehetra manonona an'i Jehovah, ny anaran'i Jehovah Andriamanitrao dia ataon'Andriamanitra manan-tsiny tokoa. Didin'Andriamanitra izany. Ka raha manao sarimihetsika izy ireo, nefa ny anaran'Andriamanitra indraindrainy ao, nefa izy ireo anatin'ny fisotroana lainga, fisotroana toaka, fijangajangana, fohana zava-mahadomelina, dia inona ary ny antsoina an'Andriamanitra? Za tsy mahalala ny fiainan'izy ireo, fa matoa ny Fanahy Masina niteny dia ao anatin'izany izy ireo. Aleloia. Amen. Ao ihany koa, niteny koa izy ny amin'ny comédie. Tsy haiko fa voatonona foana ny anaran'i Rajao. Mino aho fa mpilalao sarimihetsika i Rajao satria za rehefa mahavoatonona dia jereko ao amin'ny YouTube ilay izy dia hitako ao. Mpilalao sarimihetsika. Ary ihany koa izy ireo dia manonona ny anaran'Andriamanitra. Misy ihany koa pasitera angamba zay miaraka manao film amin'izy ireo. Asain'Andriamanitra mibebaka zany izy ireo. Asain'ny Tompo mibebaka mba hiverina amin'i Jesosy marina ary hifona amin'izay rehetra nataon'izy ireo. Aleloia. Satria Andriamanitra alohany zany hoe handray ny olona anankiray dia tsy maintsy mibebaka aloha izy. Aleloia. Ka ny teny rehetra izay tonga teo zany dia fampibebahana fa tsy hoe fanaratsiana. Averiko tsara izy hoe fampibebahana tadiavin'i Jesosy hiverina aminy isika Malagasy. Satria za tsy mahalala na vie privée ny président any, tsy mahalala ny vie privée ny tsirairay. Kanefa ny Fanahy Masina no mamoaka ny teny. Fanahy Masina no mampiteny. Na zay rehefa tsy te hiteny aho fa misokatra ho azy ny vavako. Amen. Na eo am-pandelohany aho fa mahatsiaro reraka fa tsy maintsy mamita ny hafatra ny Tompo. Aleloia. Ka tsy hoe za no miteny fa ny Fanahy Masina. Ka raha misy zany nanandrify ny, raha ohatra ka misy fantatrareo, partageo le vidéo, hamonjena ny fanahin'ny olona. Raha sitrakan'ny Tompo moa izy zaraina hoe en public za mizara, partage tena anaran'le olona tononina de partageko. Amen. Satria averimberiny foana ny anaran'i Jean Jacques. Verimberina foana zay. Alléluia. Jean Jacques Rabenirina. Satria nisy fotoana nanofisako mahita olona anankiray aho ho faty. Dia izy foana miverimberina averin'ny Tompo. Aleloia. Ka fampibebahana zany amonjena fanahin'olona. Amen. Fampibebahana amonjena fanahin'izy ireo. Tsy hoe faly ahita antsika noho ny tsy fahalalan'izy ireo, noho ny tsy fahafantarana no asain'ny Tompo hampibebahana an'izy ireo hiverina amin'Andriamanitra. Satria raha ohatra ka tonga ny fahafatesana, ho aiza ny fanahin'izy ireo? Ilay fanahin'izy ireo. Izay ny ilain'i Jesosy antsika izany mahatonga an'i Jesosy mamerimberina hiala amin'ny fanahin'ny tahotra antsika fa hijoro amin'ny marina. Hijoro amin'ny marina ho an'ny firenentsika ho fahazavana, hampibebaka hampiverina ny firenentsika. Firifiry moa ny olona nijoro amin'ny marina teo? Firifiry ny kristiana? Ka tsy tokony hatahotra an'izany tsika satria lalovan'ny mpianatra teo izany, lalovan'ny rehetrarehetra izany. Amen. Ary tsy maintsy lalovantsika ihany koa. Ka tsika tsy hoe andeha hitsikera olona fa andeha hampibebaka olona hiverina amin'Andriamanitra. Amen. Averin'ny Tompo foana ihany koa ny amin'ny mpitondra filoham-pirenena ao anatin'ny détresse izy. Na mety hitantsika miharihary eny izy, mety hitantsika miresaka amin'ny télévision izy, za tsy malaza satria za tsy manaraka vaovao. Fa ny Tompo anefa mahita ny ao anatiny sy ny any amin'ny tokantranony. Amena. Ka ny mivavaka ho azy ny ataontsika. Mivavaka ho azy. Mba ny Tompo anie hikasika azy. Ny Tompo anie hikasika azy an, hahatsapa tena izy ka hibebaka. Aleloia. Tahaka an'izay ihany koa ny amin'i Jean Jacques, tahaka an'izay ihany koa ny amin'ny rehetrarehetra izay voatonona teo. Aleloia. Voatonona teo ihany koa ny sarimihetsika Malok'ila, ny mpikirakira mpilalao rehetra ao. Amen. Jesosy izany amin'izao an, dia efa tsy manana fotoana intsony, ka mampiverina ny olona rehetra hiverina ao aminy. Ny fampiverenana ny olona dia tenenina mivantana, ambara aminy ny hiverenana aminy. Aleloia. Jeremia teto dia niteny mivantana ho an'ny mpitondra, ny mpanjaka tao amin'i Jerosalema, noho ny amin'ny fampiasany sary ary sarin-javatra voasokitra. Amen. Haleloia. Maro be izany teny Fanahy Masina teo, misy tsy tadidiko ny sasany fa isika nandre teo. Haleloia. Ao anatin'izay ihany koa ny Kolo TV nomeny teo, Ma TV nomeny teo, tvm, rnm. Hoe tsy milaza ny marina fa ny sasany ihany ny marina avoaka, ny sasany ampirimina. Ary fantatsika izany. Ka izany ny antony ampibebahan'i Jesosy an'izy ireo. Satria ho avy ny fandringanan'ny Tompo, fandravana. Alohan'i Jesosy handrava, handringana, tsy maintsy mampibebaka Izy. Tsy maintsy miteny ny Tompo. Ka tsy hisy hiteny hoe tsy nandre aho. Tsy nanandrify anay izany. Fa ho henon'izy ireo tsy ho ela izany. Ho henon'izy ireo tsy ho ela ny fampibebahan'ny Tompo. Aleloia. Dia voninahitra an'i Jesosy irery ihany, ho Azy hatramin'ny taona indrindra ho mandrakizay hivavaka antsika. Jesosy malala ô, misaotra Anao indrindra ny amin'ny fanandrianao teto. Misaotra Ray ô, satria Ianao no Tompon'ny teny. Ianao no mandefa ny teny, fa izay dia fitaovana fotsiny ihany. Isaoranay lehibe indrindra ny amin'ny teninao izay nozaraina teto. Mba tena ho raisinay ka tena ho fahazavana tokoa izay ho an'ny firenenay Jesosy malala ô. Misaotra tamin'ny vavaka, misaotra Jesosy tamin'ny fanahinao masina izay nanadio sy nitarika anay teto. Misaotra ny amin'ny ranao nanasa anay. Misaotra Jesosy ny amin'ny fotoana tamin'ity andro androany ity. Apetraky ny am-pelatananao ny fotoana rahariva ihany koa Jesosy. Mbola ianao koa Jesosy no ametrahana izany ka tsy izahay no tahaka fa ianao foana Jesosy ô. Voninahitro anao, lazo anao. Ary izay rehetra hafatra nampitondranao teto Jesosy ô, tsisy ho raraka amin'ny tany satria hoy izy ianao, ny teninao dia tsy tonga ho azy, tsy mivoaka izany teny izany raha tsy tonga any amin'izay mpitondranao azy. Ary ho tonga amin'izy ireo tokoa izany teny izany Jesosy ô, ka hampiverenanao an'izy ireo ao aminao indray. Voninahitro anao rery ihany Jesosy ô. Aleloia. Amen. Tahin'i Jesosy daholo tompoko a. Dia ny amin'ny fotoanantsika.